mino afa mahay mampandroso daolina ny tokantrano any ho an'izay tena miezaka ao amin'izany hoe ray aman-dreny mampandroso ny zanany sy ny ankonana izay misy azy toy izany ny fiangonana ito ny afarantsika zao fiangonana zao ny andohana ary tsy maintsy mbola iafarana ka dia mino afa ahita fity daholo zay rehetrarehetrarehetra tonga eto androany indray nosaotra anareo satria manao miaja tsara daholy dia asiteka aloha ny fahamanjanareo rehetra satria tena manjabe daholy zay tonga eto androany fahamanjanareo zany asiana tehika zany zay tsy mitehika zany ve dia hoe ahoana ozy nareo efa hita ngefa nandeha tany amin'ny studio daholy fa eto ndray koa mba studio be androany anankiray androany ho voninahitry ny tompo misy irametsiketsika ve mahazo nareo atao zafady dia anankiray mba irametsiketsika no atao ndray fa efa lasa aloha teo anakiefatra sa anankidimy zay dia mba asiana irametsika kely anankiray fa hitehika ny olona ho voninahitry ny tompo manaraka anareo ndao ary asiana tehika riavana ndao ary
Jesosy daholo a mba iriko ianareo hitehaka satria ny fitiavan'i Jesosy tonga talohan'ny fitiavantsika azy ho voninahitra Andriamanitra irery ihany. Efa kely sy dia hiakatra ny ray aman-dreny am-panahintsika ka dia hira anankiray angamba no atao ry havana dia nareo indray mahita an'izay aloha fa tsy nataoko hira mihetsiketsika. Izay ataonareo a dia efa lanina daholo. Ndao azy. Sarucha
antsika mafy dia mafy ny tena tambatsika miteka amin'ny raradraraka tahaka ny ranonorana sy ny kotrokora ataovy mafy any ao n'andriamanitsika sotra tompoko manatrika atsika eto ny tompo riavana lay mpanjaka ny mpanjaka lay tompo ny tompo lay be voninahitra ny teny amintsika mandrakariva izy hoe zay manome voninahitra omeko voninahitra ihany koa sokafo ny fonao ny fanahinao fa ideran'ilay mpanjaka lehibetsika voninahitra ny eo an'andriamanitra rery any halleloia masina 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 Jehova tompony maro enky ny voninahiny ny tany rehetra amen ampitomona amintsika rery havana ny fahasoavana ny fiadanana avy amin'andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo miarabantsika rehetra zanak'andriamanitra lavalony nosy na aviaiza na aviaiza miara miombona eto amin'ity toerana ity miaraba ihany koa ny ray aman-dreny tady arandrena toandro Jean Joseph lehibe mpitarika izao fiangonana FPVM izao dia mba hitehaka mafy ho an'andriamanitra tsika mba ho any zany ray aman-drenitsika zany ihany koa hanandram-peo an'andriamanitra tsika riavana ny salamo 420 raha nitondra baiboly ianao ny andininy 7 ka hatramin'ny andininy 10 ny arahantsika miredona ka toy izao ny famakitsika azy ny mpitandrina no mivento hoe asandrato ny lohanareo ry varavarana fahagola ianareo kosa ny mamaly rehefa manontany hoe iza ary zao mpanjaka ny voninahitra zao dia mamaly mafy ny fiangonana hoe Jehova mahery tsy toa Jehova mpiady mahery aorinan'izay larakira fa raika amin'ny fitopolo amin'ny zato ny arahantsika miredona ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa Jesosy mpanjaka malaza no tompo mpanjakanay dahoary mamaly mafy ny fiangonana rehefa manontany hoe izy zao mpanjaka ny voninahitra zao asandrato ny lohanareo ry varavahady ary misandraty ianareo ry varavarana fahagola mba hidira ny mpanjaka ny voninahitra izy ary zao mpanjaka ny voninahitra zao asandrato ny lohanareo ry vavahady ary manandrata ny lohanareo ry varavarana fahagola mba hidira ny mpanjaka ny voninahitra izy ary zao mpanjaka ny voninahitra zao Jehova mpiady mahery amen Jesosy mpanjaka malaza no tompo mpanjakanay Toparatsika tehaka
mivavakantsika ry havana voninahitra no asandatra eo anao ry Andriamanitra ray zanaka fanay masina Andriamanitra lehibe sady masina indrindra eo amin'ny seza fiandrianana volamena any amin'ny lanitra ny lanitra dia rain'ny anjely sy ny olo-masina rehetra manandram-peo ndrika Andriamanitra manome voninahitra ny anaranao hatramin'ny any anaty ala rehetrarehetrany aza ny ranomasina mihirahira ho anao Andriamanitra tafavory tokoa ny zanakao rehetra ny zanaky ny fiangonana misy ankoa ireo rahalanay ireo anabavinay manampitiavana miazakazaka tonga eto ho amin'izany tranonao zany araka ny teny Davida mpanao salamo hoe manana ny kianjan'i Jehovah Andriamanitra misotranao zay nitarianao nitantaninao na dia amin'izao farany herinandro zao aza efa tokony akaina any tokantranona ihany zay fa le fanainao masina no nitarika anay teto le fanainao masina no nandondona tany ambaravarana tany misotra indrindra tompo nofidinao tao anatin'ny maro reto vahoakanao reto mba ho isan'ny mpiray fanjakana aminao ho mpiara-miasa aminao Andriamanitra ho mpanohana izany asanao zany fifaliana ao anatinay raha voatsonga ao anatin'ny atapitrisany izay rehetra tonga eto ary raisinay ho voninahitra lehibe zany misotra indrindra Jesosy fantatra efa eto ianao efa niazakazaka melohanay teto ianao Jesosy tsy mety ny fonay tsy mety ny fanahinay tompo be dia be ny tiana eo ambara hanandratana ny anaranao fa raha mba mety ianao miondrika mijery ny mpanomponao raiso ny fiderana raiso ny fankalazana na dia tsotra ihany azy fomba n'olombelona no mba vitanay mijoro ny faratampony amin'izany kanefa vokatry ny fonay manao hoe masina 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 Jehovah tompony maro enky ny voninahiny tany rehetra amen mahazo mipetraka isika ry havana iroso amin'ny tenin'Andriamanitra isika ho fampaherezana ho vatsy-panahy ho amintsika tsiraray avy zay hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra ny pasteur Iraka Rakoto Asimbola José Alain Enceinte no hitondra ny tenin'Andriamanitra ao anatin'izany mba ho vatsy-panahy ho antsika tsiraray avy mihitsy ny anokatra ny fo anokatra ny fanahintsika ny amin'izao antony vorintsika eto amin'ity toerana ity ny laharakira fahaenina ao amin'ny firana fanampiny no ndeha ataontsika eo ampipetrarana ihany dia manasa ny ray aman-drenitsika mba hiakatra ety ambony hitondra ny afatr'Andriamanitra ho amintsika tsiraray avy laharakira fahaenina ao amin'ny firana fanampiny. Misaotra indrindra Jehovah Andriamanitra ray fa lehibe loatra ny famindramponao. Tafahoana eto amin'ny tranonao indray izay ary raha tonga eto izay dia anatanteraka ny sitraponao hoe ianao Jesosy hoe ny fitiavako ny tranonao no nalandritra aina. Tanterahanao trano zany mandra-piala ny fofona ianao
ary dia zany iny koa ankehitriny ny atongavanay amin'izao mamantonalina izao tafavoretony amin'ity tranonao ity tsy mety mihitsy jesosy ny saina sy ny foamam-pananay raha tsy hatsarainay farak' izay tsara indrindra sy izay mba heverin'ny fisainanay fa mety indrindra izany tranonao zany mba tsy hamenatra ihany koa ny miditra eto amin'izao toerana izao andreo ny vahoakanao izay mangetaetany amin'izany ary tia hanohana ny zany asanao zany satria fantany fa tsy toy izao ny fiainanay raha tsy teo ianao azay rehetra nahatsapa fa tsy toy izao ny fiainany raha tsy teo ianao dia tonga eto izy amin'izao alina izao fantatray jesosy kristy tompo fa tsy voavidim-bola mankarena ny lanitra fa ianao kosa nefa namindra fo taminay dia ny famindramponao tsy landritra ny natoy izao anay dia zany koa jesosy no hamalinay fiti aminao tamin'izay rehetra nomenao anay amin'izao alina mangina izao ko mitenena jesosy araky ny fombanao ampanginy ny tabataba ny devoly satana sy ny herimaizina sy anakery tsy anapahefany eto amin'izao toerana izao fa fatorana amin'ny ranao dia adaraboka ny anaran'i jesosy kristy avy nazareta fa misandraha tafieny anao ary aza izay mena voninahitra fa ny anaranao rery any amen dia mbola ho ampitombona amintsika mandrakarivany eny fahasoavana mba ampiadanana avy amin'ny jehovah andriamanitra ray sy jesosy kristy tompontsika izany eny aredao ny oabolana avy hatrany ny tonga dia akatsika fampahirezana ny amintsy toa hoe takariva na alindala ity oabolana fahafolo dia ny andininy faharoa am'roapolo oabolana fahafolo andininy faharoa am'roapolo ny fampahirezantsika milohany zany efa dia tsy mety any satria tonga tsy miaraba hony na mantezitra manao nadaolona reo tompoko salama tsara daholo eno olona anohana ny asan'andriamanitra izany dia olona atao hoe anatin'ny fahavononana sy nitsikitsiky tanteraka izany so reo tompoko zao mba mitovy alava amiko tsara le micro eny ary ny teny fampahirezantsika dia eo amin'ny oabolana io fahafolo andininy fa roa am'roapolo hoe rahantsika mamaky zany amin'ny anaran'i jesosy kristy manao hoe ny fitahiany jehovah ny mampanan-karena ary tsy azo ny fisasarana ampiana izany amen ray masino mana masinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen mpanjaka anankiray nanany maizy azy teo amin'ny tanàna anankiray rehefa nanafatra izy tamin'ny fotoanandro satria nanany ampy amin'ny mampanjaka azy zany moa rehefa ny andro izy impanompo teo an-tanàna ndray andro satria ty mpanjaka ty moa tena tiany olona rehetrarehetra nanana mpanompo adaladala zay izy ty ary dia zao nataony tamin'le mpanompo adaladala hoe sy anisan'ny olona tsy fokindrindra teto amin'ny fanjakana fa zao ry mpanompo adaladala amin'ny andro anankiray zay atanyse fa misy olona daladala lavitra no ise mihitsy dia ameo azy ty baton ty dia sady men'lay mpanjaka n'lay mpanompo adaladala lay baton meny iny nandeha ra ny fotoana teo amin'ny fanjakana tantanana an'izany fanjakana zany dia narary mafy ny mpanjaka rehefa narary mafy ny mpanjaka dia teo ambony fandriana nampiantso ny olona rehetrarehetra rehefa nampiantso ny olona rehetrarehetra ny mpanjaka dia zao no nataony nafarany zay tonga rehetrarehetra zao andeha lavitra be dia tsy verina ntsony io zany dia manao mandra-piaona aminareo manao veloma aminareo dia natao miveloma tsirairay tahaka an'izany daholo na ny vady amanjana na ny ankohona ny tomany daholo ny olona tamin'izany rehefa tena nibiakaiky tokoa ny andro afatesany dia nahatsiary izy hoe nanana olona anankiray mbola sy nyresany izy ary le olona raha fantatrinareo zay mihitsy le mpanompo adaladala ampanatsy hoe ty le mpanompo adaladala iny fa izy sisany tsy mba nilazako zao zavatra mahazo azao rehefa teo izy dia zao nataony hoe zao ry mpanompo adaladala andeha dia andeha lavitra be mihitsy dia tsy verina intsony dia ay veo izy le mpanompo adaladala sady nodikodina teo ihany izy teny amin'ny tely azo dia zao tsy verina eto intsony ary amin'izany diako zany dia tsy ho hitanareo intsony dia io le mpanompo adaladala hoe andeha lavitra hoe mpanjaka dia tsy verina intsony andeha lavitra dia tsy verina intsony ay dia nitoditodika amin'izay le mpanompo adaladala dia zao nataon'le mpanompo adaladala hoe hono andeha ho any mpanjaka dia aiza ho any entany mpanjaka to tsisy entana mihitsy eto dia ozy amin'izay le mpanjaka ay tokoa moa tsisy entana
tena tsy manana entanao amin'izany tokoa sy satria le andehanako any tsy ady lavitra dia zao nataon'le mpanompo adaladala hoe ry mpanjaka rehefa tsy manana entana ianao a ty tazogno omeko anao a ty tiana ity dia sady nyraisin'le mpanjaka le izy nojeren'le mpanjaka tsara izy nanao hoe zange ny teny taminao hoe zay adaladala indrindra no ianao menanty ko nahoana moa no menao antyite anty dia ozy le adaladala hoe tsy mbola nahita olona daladala lavitra no ianao mihitsiny a satria andeha lavitra ianao nefa tsy mitondra entana tahitra le mpanjaka atao anatin'izany hoe ay tokoa moa tapitra treto ary tsy misy azoko entina na dia ray akory ary a izao fananan'izao ho an'ny olona miarereny aty atany a dia mijanony aty atany any ny arenany fa ny olona matakatra ny ara-panahy dia mahalala hoe tsy ety any ange fa andeha hiarerena ho amin'ny any an-danitra raha nresana ny amin'ny hoe toriteny ho fampilazana ho fanentanana ny olona ny amin'ny fandrotsana ny fanohanana ny sary sy feto tananandrano tsy fantatro rezoky sy malala sy ray aman-drenisana fa raha tamiko fony ajetilisa dia rehefa hanohana ny asa zay ataonay zay tao amin'ny asa zay niverina fa mety indrindra tahaka ny hoe fona amin'ny fitenenana hoe andeha revy nanao asa anankiray anangana zavatra ray dia tsy mila fanentanana be zany zay fa fantatray tianay le zavatra dia ataonay amin'ny fona rehetrarehetra ary zany indrindra no matimatesana foana rehefa misy asa an'Andriamanitra hoe inona no mahatonga anao nahandro amanalina dia hitarito izy raha fantatrareo marina mantsy a fa tany amin'izao tontolo izao ary zay tena nanao zay ho afaka mihitsy nefa dia voly satana no mitomponao ambadika izany maika ve raha lasy ranabavy a na amin'ny ran'Andriamanitra fota amin'ny fiainana mbola afaka mijoro tahaka an'izao mbola afaka manompo nahoana moa ny tsy ameo an'Andriamanitra anao zay ho afaka ny eko an'Andriamanitra mba hanohanana ny asany be dia be tsika no nyresaka tamin'ny jorovavimbelona tao ambaniny hoe pastera tena zany tokoa ve anao marina ve pastera dia efa niainana izany nitsandra izany ve anao dia tsy maty koa zao za hitanao zao fa tsy maty zao matoa za mijoro dia mbola tsy maty a efa marina tokoa zany fa efa nidomony ralia teo anosy tamin'izany andro Maurice be zany dia mandeha le ralia dia za tamin'izany vao nianatra kongofo kely dia niala tamin'ny trottoir le ralia niala tamin'ny arabe tonga dia nakany amin'ny trottoir dia neritreretiko moa tamin'izany hoe niasa ny fahaizana kongofo tonga dia narovo akoatran'izao tonga dia natao akoatran'izao a teo amin'iny tonga dia ty tanako anankiroa ty niaraka tamin'ny lamosika ray manontolo iny a podika sy vaky daholo dia zay le nanjoroko taminareo hoe ty tanako ty efa tapaka zay mahatonga ny tsy afaka mijoro ohatran'izao tsy manome voninahitra an'Andriamanitra dia zany fahasoavan'Andriamanitra na amin'izany fo tamiko izany fa raha tokony izy zany olona tsy tokony hijoro eto aminareo ntsony ankehitriny fa mikonty nefa nodimandry fa ny famindrampon'Andriamanitra tamiko a no mbola natoy izao a dia mbola zao za hitanareo velona eto zao androany ary zany indrindra no alalako fa ny fitahiany Jehovah no mampanakarena na ara-batana na ara-tsaina na ara-pahasalamana zany efa nisy taona ihany koa nianjera tany amin'ny deuxième étage tamin'ny totohatra nianjera tany amin'ny farany ambany tapaka koa ty ilany gosy ty tamin'izay dia tsy afaka niarina tsaintsy koa fa dia norina tamin'izany fotoanandro zany a dia isorana ny tompo moa zany fa miverina fa izy io tsy mahatakatra makany ariana ihany koa rehefa tapaka zany ny akavanana dia lasa indray ny akavy fa rehefa nianjera tety ambany a dia teo ihany koa Andriamanitra mbola namindra fo fa efa tsy afaka niaina tsony koa tamin'izany fa nisy olona ny rana teony eo a tonga dia namerina nanitsy an'iny tanako iny a dia zao za hitanareo mbola velona ndray koa dia mbola mitsotra ihany koa ty tanako akavy ty sy tehaka ho an'i Jesosy aloha zany ho an'i Jesosy tsy vitan'izany ihany fa efa latsaka tao anaty lavadrano koa Andriamanitra tsy lavadrano fa teny amin'ny dobo dia rehefa nianatra ny lomany dia latsaka tao anaty lavakabrika tsy afaka niaina tsony fa bilobilobo mijery ohatran'izao izy any amonjy aby bilobo iny a efa za efa nomboka antsika na lehilahy ny tonga nanavitra tao anatin'izany dobo zany dia sotomy moramora nakasisiny a gaga be moa satria izy efa manoronoroka eo vao gaga hoe izy akoa ary ty rahalahy manokora bobo dia mandoboka an'le rano za raha mba namafy kely ohatran'izao fa ahoana ary zany norokoroan'ity rahalahy ty a fa fanatao bosabosy a tamin'izany fa mbola ty koa mbola velleto a noho ny amin'izy noho ny amin'ny Jesosy noho ny amin'izy hoe noho ny amin'ny Jesosy tsy telo akory zany faran'izay koa fa be dia be tsy ho tanysaiko aminareo eto fa nyresaka tao ambany mihitsy tamin'izany hoe fahasoavan'Andriamanitra ny ireo olona tsy malandritra antsika isan'andro zany fahasoavan'Andriamanitra zany mbola mampijoro antsika ohatran'izao isan'andro dia rehefa demoniaka be amin'izay voaka tao amiko Lucifera
dia zao amin'izay nataony hoe raha ozy tsy avelako zany mihitsy fe lahy mitetiky ny toroteny maneran-tany sady mivoaka amin'izay izy dia za tsy manaiky ry devoly a fa rehefa tsy matinao androany tsy matinao intsony ary tsy maintsy toriky maneran-tany fa Jesosy no Andriamanitra izy mahavonjy ny fiainantsika zany Jesosy Kristy ijoroky zany androany mampijoro anao no miantso anao mba hanao ny tranony sy ny fonenany rahalahy anatsara nyity fonenana misy azy ity ny fasana ny atsimo any a andanin'olona amina million mihitsy misy 12 mètres 10 mètres misy hatramin'ny centaine de millions zany fasana zay voalaza mihitsy fa varavaran'ny elo ny fasana fa atsika indray zao a inona zao le ho atsaratsika fiangonana zay varavaran'ny lanitra zany zany fananganana fiangonana fanohanana asa-piangonana zany nino mihitsy a ary mintsika fa na tsisy fanetanana biarany tsiraray mahalala hoe inona tokoa moa fahasoavan'Andriamanitra zay le hira vao natao voalohany teo hoe misaorany Jehova ry fanahyko natin'izany tena tehtoma mihitsy marina nge zany Jesosy ny any anatiko rehetrarehetra any Jesosy tena tsapako mihitsy hoe raha tsy ianao Jesosy a tsy ohatran'izao ny fiainako efa nisokatra ny fasana ho any efa nijoroky vaobelan'izany 13 février anniversaire papana efa mitomany hoe tena ho faty io tena tsy namanatsony io fa ozy Andriamanitra hoe tsy izao fiainan'izao ny tompoteny farany a fa za ho Jesosy tamin'izany no naminjeny Jesosy ana tamin'ny alalan'izao fiangonana FPV raha ny tena marina ngo izay efa mifona tamin'ny data fa zay tsy tia FPVM zany tao misy anay zay tonga tany fa heureusement moa tsy niteny le mpiandro hoe zay moa zany FPV fa tonga dia nitory an'i Jesosy izy efa sitrana somatsara mihitsy avoanantany hoe fa nareo moa zany fiangonana va izy FPVM fa ampijery Jesosy papanay any amin'ny tsy tiatsika mihitsy zany papa dia ahoana ny atao amin'izany dia andoletsika efa tany na sitrana ny lahy dia zany natonga na FPVM ankehitriny a satria sitrana tatao amin'ny fiangonana dia nahitana soa tahaka an'izany a mety ny tantarako mivoatanisako fa tsika mipetraka rehetrarehetra eo samy manana ny tantara tsikitsika ary eto raha miteny izy hoe le teo amin'ny oabolana teo hoe ny fitahiany Jehova no mampanankarena fa io raha lasa ranabavy zoky sy zany na dia io akibe tongotra mihetsika io fotsiny ary dia fahasoavana io na ty tanako mihetsika ity fotsiny ary dia fahasoavany ty tanana mihetsika ity dia ozy ianao fa ahoana tamin'ny alaina ho aza tamin'izany fotoanandro zany a vadiko eo akaiko ny zanakay kely fa za fa mialaina io tapany ambany eo fa tsy mihetsika fa manetsika io akibe tongotra tena manao ohatran'izany mihitsy jereko tsy mihetsika mihitsy le tongotra tena mijery ohatran'izao izy hoe ay ve zany rehefa tsy men'Andriamanitra fahefana anao na manetsika ny akibe tongotra ao ary a tsy vitanao intsony tamin'izany moa vadiko nikosika teo a rehefa nikosika izy dia restory be amin'izay izy teo amin'izay mipitrapitra rery hoe haiko ve Jesosy rehefa tena marary mafy alaina na mivady araka ito ohatran'ny manadino a izy zay rehefa tamin'izany izy a natory be tô be za mialaina eo ambony fandriana tsisy amin'ny zanaka tsisy azo entina na ny zaza na ny superposé vaovao na le vady zay vadiana vaovao be a tsisy azo entina na ndray ary fa rehefa Andriamanitra mametra amin'ny fetrandronao tapitra io zay dia ho Andriamanitra mame tombon'andro aso ho anao io no mbola miantso ndray androany andehana tsara ny tranony tsy mila fanetanana be zany fa zay mahatsapa fotsiny amin'ny fiainany fa fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahiana ny mampanankarena azy na ara-tsainy mety izy ianao hoe zay nge pastera tsy dia manana ninininy problème amin'ny olona tsy manana nininina ny tsy hitany tsy lazainy tsy ananany fa rehefa jerena ny ananana be dia be ao an-trano ao raha ozy irak'izay hoe alaivony taratasy stylo dia soraty eo daholo izay anananao rehetrarehetra solo 10 vilia 10 vilany 10 latabatra ray fandriana rehetrarehetra feno angeny 50 page manan-karena zany sa tsy manan-karena manany zany manantsika tsisy nateraka ny andro zany mihitsy amin'ny fiainany fa Andriamanitra nefa nyteny an'izany fa tonga mahantra izy ampanankarenany tsy manana zany nge Jesosy dia zany nijoroana mihitsy ankehitriny hoe tsara io Andriamanitra io voaingana tamin'ny herinandro a natsapany fahatsaran'Andriamanitra rehefa avy nampianatra tao amin'ny zoma fanavozana efa nanomboka ny etsiketsika molotro sy ho masoko fa manao ohatran'izao vibra zany maninona raha zany mietsiketsika reto masoko reto dia efa nisy ny teny hoe raha mitokely anao dia tratra mifatika dia mba nieritreritra tao apoka hoe Jesosy a tena raha mba zao Jesosy mba misy vakansa kely amin'izay aloha fa tena enko efa torovana dia kay Andriamanitra io a tsy Andriamanitra tsy zambana lalo-dalovana fa maheno izy tsy niantsony izy anizy fa vao nisento zay fotsiny hoe za Jesosy mba andehanao vakansa ny arivan'iny isy olona niantso pastera sao dia mazoto ianao entina makany Tomasina dia za hitanareo zao avy any Tomasina en plus nyzany a nandeha fiara 4x4 raha vaovao be WWT zako zay tsy mialina mba mitehaka aloha amin'izany fahasoavana nge zany fa amindrampo tsy mialana ariary ary lasa ianao tonga any Tomasina fahasoavana zany rahalahy
dia zao mihitsy nataony olona atao amin'izao mahafana vozana hoe pastera rehefa mampianatra nareo a dia vokatra ty atenda kely mihitsy zay rehefa mianatra ozy izy zay sotra renao zany jesosy fa vokatra ny atenda kely ny olona ho azy zany fa ho zay hoe mataveza zany ho any ara-panahanareo satria ho atavezana zay matahotra ny Jehova maninona mory zany maizy zany a ny antony zany dia zao tsotra ihany za tsy maintsy miena fa hoana izy tsy maintsy mitombo ao anaty eo matavy ara-pananga zao lehilahy zao fa tsy hoe jerena kely zao akory matavy ara-panahy zao rehefa tonga tany Tomasina dia ozy leneny sorasorako azy fa mijery izy zao pastera nabiriny amin'ny hôtely commande daholo zay laminao rehetrarehetra ny commande amin'izay zay laniko fa vokatra ty atenda kely ko aty ozy ny tompo hoe satria nivokisanao ara-panahitra ny atenda kely ny olona vokisako atra ny atenda kely ianao ry pastera nandritry ny 2 andro vokatra ty atenda kely mbola mandevokany hitanareo zao a mbola mandevona satria marina ny tenin'Andriamanitra vazena fafy nojinjainy na mafitiavana ianao dia tonga ny olona mizara fitiavana ho anao tsy nanenenako mihitsy ary tsy hanenenako mandraka izay no manompo an' Jesosy raha mbola velona koa izy a ty FPVM ty mitoro ny fahamarinana zany Jesosy zany a miasa eto amin'ny FPVM Jesosy aka tsy marina ny teny hoe fofaty ny FPVM miaino tsia raha mbola Jesosy miaino eto raha mbola Jesosy mively eto masony fony eto a tsy maty zany ny FPVM ary vao mainka mandroso ary fiangonana io matonareo mitehaka matsy hanao be nareo rehefa aveo satria anohana an'ireo sary sy feo zao mivoaka tsara ny sariko hitanareo tsara ireo io a tamin'izao zaho dia mba tsarovy azao fa afaka kekely tsotr'izao tsy nahitanareo fa somary efa ngezangezana izao amin'izay satria kely ny andohana fa lehibe ny hafarana eto a fitahiany Jehova no mahampanankarena inona zao no ananako zao inona zao no misy eo aminao a io zavatra misy eo amiko sy eo aminao io raha lasy ranabavy dia fitahian'Andriamanitra ny mahatonga an'io fitahian'Andriamanitra hoy le fitenenana hoe na amin'ny fomaraina maneno akoho ary mody maneno totò io a dia rehefa tsy azo voly io tsy azo zany io zay efa nenana zany midy ropony eo tsy isy ny mifoy ianao miasa fa tsy mahazo ninina tena nanao zay ho afaka nitady ny sikim-ponitra ane zany re olona tena nitady ianao ahoana ny atao amelomana ny zanaka fa raha nanoro Jesosy ndana ho a manapaka oziny ndana mibebaka mivavà tsara antan'io dia renay moa zany hoe tamin'izany ozina andrina tapatapahana sady efa manentana zay ho tapahana ozina ihany koa eto zany a tapatapahana vao tapaka ny ozina tafaray tamin'i Jesosy ny sokafa moramora amin'izay ny lanitra efa renareo daholo ny toy an'izany lanitra ny sokatra zany a tena io re olona tsy resaka friariana fa zavatra nisy tamin'ny fiainanay tapaka ny ozina tamin'ny faraparany taona teo a namezan'i Jesosy amin'izay le moto 150cc amin'izay a namezan'i Jesosy Mercedes ho anay mianakavy kely a dia mitehaka koa zay tsy mialina ao anatin'izany a ho voninahitran'Andriamanitra ray zany fa tsy misy olona mafoy ho an'Andriamanitra ka miala mainy zany tsy misy tsy ny tena zany ny baiboly fa niza rahalahy raha manototona ho an'Andriamanitra mampiasa volo amin'Andriamanitra zany lehilahy sy vehivavy zany no endry indrindra amin'ny fiainany anao tafika masina tsika zao dia nitafika masina atrehantsika ty sary sy feo ty tena iarahantsika amin'ny farimbony zany dia ny fametanantsika eo anatin'izany tsisy resaka hoe ndao ingena manange mavesatra anareo hoe fantarantsika tsara fa ny atao ingena mavesatra zany tsy ny olona velona zany a fa reny olona efa bataina fotsiny reny atao hoe angena mavesatra fa tsika raha lasy ranabavy raha mbola zanak dada ihany koa mahalala ny sotoko natao a ho amin'izany fiangonana zany hametsika tsy asitsika resaka hoe zay efa name an'izao sy rehetrarehetra fa mame ampitiavana ahoana tsara mame ampitiavana satria fitiavana no matoy izao amin'ny fiainantsika eto amin'ity androany ity tsisy goliata be zany amin'ny fiainantsika ka tsy ho lavo hoe fa rehefa irahantsika amin'ny ray saina amin'ny ray fo io a resitsika foana io efa nampahirezana ny reto karakara reto moa sady amaranako so lava loatra ny torotemy fa zay tony rehefa mahazo micro mipiasa ny radio masy dia tsy tsafina ohatran'ny galasy mihitsy tsy akialety mihitsy dia zao ny zavatra nisy a rehefa niady Davida sy Goliata efa nitantarena tamin'ny fivadikanina dia rehefa talohan'ny ady aloha Davida sy Goliata dia rehefa niresaka iza hony zany lehilahy zany zao ny Goliata lava be 3 metatra sy zao dia ozy izy ndralany aiza kosa aninona iady aty koa andana miverina fa zazakely ohatran'io koa ve dia iady aty dia ozy Davida hoe ahoana moa tsy mananjo zany fa Andriamanitra ny momba ahoana ozy ny teny Davida Andriamanitra ny momba dia nyteny rahandralana tsy makano tsy mandeha makano andana miverina mody any zazakely ohatran'io ve dia andeha iady amin'ny Goliata
neny any davida inona ony zany io goliata lava be io dia io zy davida hoe lehilahy tsy mifory io ve dia andeha ho atahorana tsy matahotra anitsika fa tsy nerintsika ny divantsika amin'io fa nerin'i Jehovah zay ao anatsika andao iroso teny davida tezitra ny rahalahany asevimody any io fa manala baraka tamin'izany namany nanontany mihitsy an'le rahalahany davida hoe rahalahana revo iny mandeha miadiny izy koa no mahafantatra an'iny fa tsy hainina zao mampiridrity an'iny any lasa tsy fantatra hatramin'ny rahalahany satria natahotra ny rahalahany hoe sao dia litirity amony teny eny iny davida iny rehefa nandeha ny fotoana vatokolonjy anankiray ny teny amin'ny davida vatokolonjy anankiray dimy ny teny amin'ny mifandray nampiasaina zany inkere olona tsy misy essai teknika zany hoe ady amin'ny goliata dia hoe zao ry goliata essai teknika aloha ty rehefa tsy mavoty ire mandeha ty mbola aloha zany mbo anao fandrony tsisy an'izany fa tonga dia ndre mandeha tsy miverina io fa davida natoky an' Jehovah tao anatin'ny fony ny olona matoky amin'i Jehovah mandroso tsy miverina zany mihitsy tsy matahotra ny ady zay atrehany rehefa nandeha ny ady tsisy tehijery ny zanak'Israely tonga dia nylika daholo maty io androany zay vao hitondra faty mody fa davida nanatona azy tamin'ny anaran'i Jehovah ianao manatona amin'le foy za manatona anao amin'ny anaran'i Jehovah rehefa mifanatony goliata mbola nyrehariany tamin'izay fahaizany sy fahalalany fa rehefa nandeha amin'izay nipilitra any anaran'i Jehovah ndray mandeha tonga dia paty eo amin'ny andriny goliata samy miandriandry kely aloha miandriandry kely aloha nanina amin'izay le goliata tapoka amin'izay le goliata rehefa ntapoka ny goliata nitsangana amin'izay ny zanak'Israely hoe resiny goliata fa rehefa zany koa dia izy koa ny rahalahany davida hoe rahalahana inge ny mpandresiny ay rehefa mpandresy ny olona dia lasa rahalahana rehetrarehetra sy rahalahako rehetrarehetra fa rehefa ao anaty ady sarotra ohatrany tsisy mahalala zany matoa ianareo tonga eto amin'ity arivo ty rahalahanareo zany hipikarakara ato amin'ity sary sy fety ifandray tanana tahaka ny davida itsika rehetrarehetra tsisy goliata tsy resitsika zany amin'ny anaran'i Jesosy mety mantany ohatrina mividy lesoanao zao miliary tsy problème zany vitatsika io miaraka amin'i Jesosy ahoana tsara vitatsika ataovy mafy mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy vitatsika io miaraka amin'i Jesosy vitako vitanao miaraka amin'i Jesosy fa raha Andriamanitra miasa tsisy mahasaka an'izany ozy izy le valala be hoe sakanako ianareo ry vitsika kely tsy meko anareo ty zavatra ngeza ty satria misy siramamy keza be zay tao anaty lavaka tao dia izy miperaka teo foana dia zay vitsika tady anatona anazy ka akan'le ano dia ameny tsipazany siramamy kely tamin'ny dessin animé zay nahitako an'izany aloha mba hita tara dessin animé fa 10 minitra ho ansekoly alahady dia rehefa nitsipazan'le valala siramamy le vitsika dia nitangorona miady kely tao amin'le vitsika tao dia mifamono zareo dia rehefa mifamono dia miena anisany dia faly ery le ina moa le valala be dia rehefa mitady hikomy indray le vitsika kely dia akany apahany kely amin'le zavatra ngeza be dia antsipazany ray dia rehefa atsipy andray dia mitangorona daholo le vitsika kely dia famonao izy rehetrarehetra makan'le siramamy kely ela dia tonga saina amin'izay le vitsika vory amin'izay ho ny vitsika rakizy dia rehefa nivory izy dia zao nataony hoe maninona moa tsika zany no andeha zay tsipitsipona latsaka io kely eo mba ho antsika andao tsika iray saina ozy le vitsika andao tsika iray saina aona ho le vitsika mba tsy tenenako hoe rakizy satria izy ara-tsy miverina ohatra ny zaza mantsika tsy mandova ny fanjakany lanitra rehefa andray saina ny vitsika dia nanipy amin'izay dia hitan'le valala hoe manomboka hafahafa reto vitsika nanipy any izy dia tsisy nitangorona tsony ny vitsika alao any zay potipotiny any ozy ny teny vitsika fa andao ty valala ray ty aloha no atrehantsika rehetrarehetra nanipy any le via le valala fa tsy ny raharaha le vitsika nanatonana izy rehetrarehetra ihany nanipy any fa nanatonana farany amin'izay taitra le valala hoe tena manomboka tonga sainy reto fa hanomboka irahiny ary rehefa nyrahiny izy rehetrarehetra tonga dia mibataina izy mianakavo ny vitsika laniny hatramin'ny tsinainy mihitsy le valala ary rehefa laniny hatramin'ny tsinainy maninona amin'izay le siramamy rehefa avy eo tsisy mpiamina ntsony dia nalaina fotsiny amin'izay le siramamy ngeza be dia ozy mivitsika zao tsika tsy mijaly ntsony fa samy mihinana amin'izay migoka ny fitahiny ho an'ny tsirairay avy zany rahalahy ohatran'izany ny kristianina tsika kristianina tsy pazany devoly kely ihany dia miady amin'iny zavatra eriny tsy pazany miady fa nefa misy fitahina be ao ambadika io asany devoly manakana antsika io fa andao tsika irahiny fa raha vita io sary feo afahantsika mana tsara ny zavatra atao ato tsy maintsy maty io valala be io ary rehefa maty io valala be io dia mivoaka ho azy amin'ireo ireo fitahiny ireo tsy mila miady ariseritsontsika fa ireo dia efa ampy tsy lanitsika mandrakizay fa Andriamanitra nefa niteny mantsy fa misy mafo nefa mitombo fananana ihany mila mafo ihany le zavatra kely ifandrombahantsika fa andao hitodika amin'ny tena objectif ngeza be tsika dia ny fanatsarana ny sary sy ny feo zay isy akony any amintsika tsiraray avy any ny fanatsarana zany sary sy feo izany amarana anazy dia ozy nareo hoe be resaka koa io pastera kely io
tsy hoe zany fa atsika koa mantsy rehefa mahazo micro dia tena fifaliana za mitoro filazany tsara izany satria taloha raha tsy nahazo micro zay mitabatabatra eny amin'ny elakelan-trano fa zao efa mba mahazo anytony dia mba mitory ety zao ry havana malala ny finoana maty raha tsy arana asa ka oporofo ny asa zay natao dia fifaliana lehibe ho anay mivady ny manolotra 500 000 francs amin'ny sasary sy feo zao atao mafy le tehaka vangava zany kely ho anareo e ozy le fitenenana hoe tsy afaka manolotra an'izay tsy ananany zay fa nanokatra zany zay aloha zay le fanokafana fa mino fa zay rehefa mandona an'izay Jesosy fa ndray mpanompoana amian'izany dia mino fa hetsika Jesosy dia samy anao zavatra amin'ny fiainantsika tsiraray avy eny izy dia fifaliana ho anay mihitsy manolotra an'izany amin'izay kely arak'izay tratra ho an'ity fiangonana ity hoentina anatsarana an'izao sary sy feo izao zay zany aloha ny santatra mbavarano no teneniny eto ny androany fa misy surprise tsy teniteny anay amin'ny fotoana mampety anazy aloha rehefa tonga le fitahiana horenareo ihany izy indrindra moa rehefa amin'ny fotoanandro amezan'i Jesosy zay tena hoanjara ho an'ny tsirairay satria tsy foana tsy akorinina ozy izy fikelezanareo aina ao amin'i Jesosy samy mahereza ry fiangonana indrindra na FPVM tongeto na tsy FPVM ianareo tongeto rehefa ami'raha intsika tsy maintsy lavintsika daholo ny fahavalo rehetrarehetra rehefa lavo ny fahavalo sahy mijoro fa Andriamanitra nefa nyteny hoe raha za miasa tsisy mahasakana izany iasa eto amintsika Jesosy ary rehefa miasa eto izy asa amin'ny fiainantsika tsiraray avy dia marina ny teny fa kely ny andohantsika fa ho lehibe ny hafarantsika oatra ny andohana fa oatra ny pastera miora tsy maintsy hafarantsika amin'ny fiainana satria Andriamanitra nefa nametsika atsika endrika hivavakantsika rehetra ho voninahitra Andriamanitra ray ataovy mafy rehefa hitehaka ihany ho an'i Jesosy atao farak'izay mafy mihitsy zany ho an'i Jesosy vitatsika io miaraka amin'i Jesosy vitatsika io miaraka amin'i Jesosy vavakantsika rehetra misaotra indrindra Jesosy ny fitahianao tsy landritra ny natoy izao ny fiainanay ary olona rehetrarehetra io miaiky an'izany avokoa izy Jesosy raha ny sitrapony Satana dia ny namono anay nanimbotra ny aina mihitsy Jesosy fa noho ny amin'ny famindramponao sy ny herinao hoy Satana rehefa tsetsina lalana raha tao amin'ny foa hoe vitany aminao fa ianao kosa nanokatra lalana tamin'ny fiainana Jesosy ka nilaza fa hanomboka eto dia fiainana vaovao indray hevitra tsy hitondra loza fa fiadanana indray zay amin'ny fiainana mamariparitra zay ho anjara Jesosy amin'ny asa fanompony fa reny Jesosy olombelona ihany no mamaritra andreny fa mino sy mahatoky zay fa ny fiasanao Jesosy dia asa amin'ny fiainanay tsiraray avy misy amin'reto olo reto efa tonga eto tena ame izy Jesosy anohana ny asa eto amin'izao fiangonana izao fa eto ny vavahadinao jereo araka ny abean'ny famindramponao ny tsirairay avy Jesosy atao fitsapany ao anatiny fa ny famindramponao atao fitsapa ao anatinay tsirairay avy Jesosy fa ny fitahiany Jehova no nampanankariananay tsy azo ny fisasarana anampiany zany na dia ny sasatra tahaka n'inona ary zay rehefa tsy namenao tsy nisy tao atokantrano fa noho ny amin'ny famindramponao dia tao tahaka ny manontahina koa izahay manana ny ambiampy amin'ny fiainana manakarotsaka ihany koa amin'ny asa fanompona rehetrarehetra Jesosy ary tsisy ravoravo tanana fa anao tahaka ny David zay Jesosy miatrika an'izany Goliaty zany fa raha Jehova ny momba anay tsy misy mahatohatra anay misaotra indrindra Jesosy ho fisaorana ianao sahady satria mino zahay fa tsy maintsy ho vita ny sary sy ny feo dia hiaraka hika hisaotra anao intelo mihitsy zay manao hoe misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy amen vita tompoko amin'ny manaraka indray somary atao mafimafy kosa aloha ny tehaka satria ho an'Andriamanitra ry havana ny voninahitra amin'izany rehetrarehetra izany misaotra ny pasteur José Alaintsika izay nitoroteny moa mazava ho azy ny amin'ity anio ity efa fantatsika rehetra zany asain'ny olona miakatra eto dia tsy maintsy miakatra moa fa manjary tsy mety amin'ny son rehetrarehetra ka dia mamerina fiarabanantsika rehetra zay somary tara kely ny amin'ny embouteillage tsy menatsiny fa zava-dehibe zany misy fandaminana amin'izao fotoana izao ijerentsika ny any amin'ny écran ny fandaminana rehetra zay anazavany taletsoa azy mialatsiny amin'ny fiteny tonga dia manitsy fa ny anarany moa dia Andriamatoa Andriambinitsoa nantenaina rakotormanana dia ho tahin Jesosy anie zany sy ny ankonany zany ray aman-dreny zany ho voninahitra Jesosy irery ihany fa eo am-piomanany zay hiakatra eto izy dia mba mangataka do hoe any amin'ny mpitendry azafady do
tsika rehetra fiangonana dia entanina mba hiara hivavaka satria tsy vita ireo zavatra eo raha tsy misy vavaka ary rehefa tsy mivavaka isika dia mazava ho azy tsy miresaka amin'Andriamanitra zany. Tsika rehetra no hiaraka amin'izao fotoana izao hoe hiara hivavaka isika tsy mivy miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a tonga eto amin'izao fotoana izay isan'ny sarobidy indrindra ho an'ny FPVM Taninanandrama, ilay FPVM reniny, ilay reny tantely, reny be tantely ny fitentsika azy. Teto niteraka ny zavatra rehetrarehetra. Tadidio fa reny fiangonana rehetrarehetra manodidina Antananarivo, ny fiangonana rehetra manerana ny Madagasikara, hatrany ampitan-dranomasina any a dia no ity fiangonana Taninanandrano ity daholo nahatonga azy. Faly miarabanareo zahay mijoro amin'ny mahakomity eto anazava fofo hoe inona no antony atongavantsika eto, inona no antony ivorintsika eto. Ndranaytsika maheno fotsiny hoe anatsara ny sary sy ny feo, fa tsara mba ho fantatritsika hoe inona ny zavatra misy dia inona ny zavatra ho atao. Ny teto amin'ny Taninanandrano rehefa niditra teto sika, rehefa vita ny fiangonana, voasarony ity 4e étage ity dia nanomboka nanao installation izahay tamin'izany. Ny installation ny Taninanandrano dia mbola amin'ilay fiteny hoe SD, izany hoe mbola ilay sary analozika. Ny sary analozika rehefa ohatra tsika hoe mijery télé dia ohatran'ilay sary mipipika, ohatran'ny sary be grain. Rehefa mijery VCD tsika dia ilay qualité ana VCD iny, izay ilay hoe sary analozika. Ny feo ihany koa dia teto amin'ny Taninanandrano mbola tsy nanana sono fa rehefa vita ny vondrombavaka dia nangonina daholo ny sono tany amin'ny vondrombavaka rehetrarehetra tany no tsy nzaraina so nizarazaraina tao anatin'ity tempolintsika ity nasiana tao amin'ny premier étage, nasiana tao amin'ny deuxième étage, nasiana tao amin'ny troisième étage dia nasiana koa tao amin'ny 4e étage. Niezaka nanatsara tsikelikely teny satria tsy moramora moa manao zavatra. Raha natadidinareo dia tsy mbola nisy an'ity teto taloha fa tonga dia tafitrano be ny teo, tonga dia tafitrano nitazantsika eo rehefa manao ansam-panany sampana tamin'izany ka avy ny orana dia tonga dia eny daholo ny feo an'ilay orana. Dia rehefa nankalaza ny 20 taona ny fiangonana tamin'ny taona 2024 ngamba izay raha tsy diso non 2021 2022 dia nisaromana amin'izay ity ny tanjona tao anatin'izay dia hoe ho tapenana an'izay ilay feo mba tsy hiparitaka, mba tsy
mba tsy anakonako zany anakoako a rehefa tonga ato amin'ity toeranyity isika dia rehefa vita zay a zay nyrehetrarehetra zany a ny tanterahana ohatrany hoe ny tanterahana tsy nisy teknisiana fa ohatrany hoe zay fotsiny aloha mety dia ndao atao dia ndao ataotsika dia nividy anreto bafy reto tsika dia nataotsika ny zavatra misy nefa tsika ato amin'ity fiangonana ity tena hisorana an' Jesosy mihitsy a fa tena manana teknisiana maro tsika ary isan'ny sangany eto Madagasikara raha tsy teny fotsiny a amin'ny lantorandrenatoandro zay hitatsika mitendry bateria ery moa izy fandrandray mety tsy tazatsika zanaky dady izy zay isan'ny tehaka alohan' azy tena arena be ny fiangonana izy a arena be atsika ny fananana azy lantora ampahafantarana kely fotsiny fa tena nianatra nalefa ny dada nianatra tany andafy mihitsy izy a ny resaka son izy zany a isan'ny tena sangany eto Madagasikara amin'izany qualité fahafantarana hoe manahoana ny feo a manahoana ny feo androany zao nareo miresaka eo tsika raha maheno nareo tsy hoe mitabataba be tsika kanefa maheno daholo tsika rehetrarehetra zay le izy misy fréquence alaloviny zany eo misy zavatra apetrany hoe etsiny bafla misy zavatra maromaro atambatra ao a dia maheno an'izay qualité ana son tsara izay tsika dia ohatran'izay koa ny sary taloha reo télé kely reo no ampitana sary aty dia malahelo mihitsy zay teknisiana satria za zao mpanao resaka vidéo any spécialité ako dia malahelo satria ny ato amin'ny 4e étage isan'ny be mpivavaka indrindra 4e étage ny premier étage ny 2e étage feno foana fa ny any amin'ny réseaux sociaux tsy misento satria matazana ny dada maheno toroteny tsy mba manana olana firy zany any amin'ny réseaux sociaux satria mivantana ny anatrehana azy fa ny aty amin'ny 4e étage raha misy mpivavaka tianareo dia misento foana isan-kalahady hoe tapaka indray ny sary a nitabataba be le feona ao anaty toroteny tonga dia tsy misy feo na tsy misy sary dia mierikerika amin'izany ary mondra indray mety misy olona maratra mihitsy ny fony dia lasa izy moty satria hen'ny tenin'Andriamanitra haka fampaherezana nalehany aty a dia rehefa tonga aty izy dia tsy ara-dalàna ny zavatra hitany dia anao ezaka tsika satria tranon' Jesosy ty araka ny tenin'ny pasteur José Alain teo tranon' Jesosy ty eto ny vavahadiny lanitra dia anao ezaka tsika hanatsara n'ity inona le ezaka ao ataotsika ny ezaka ao ataotsika voalohany a hoavadika tsika numerika daholo ny zavatra rehetrarehetra ato izany hoe hanaraka ny teknôlôjia vaovaotsika ary tena zay tsara indrindra no andehanantsika ao anatin'izany ny sary ato zany a hivadika ho HD ary mety ho 4K mihitsy ary ohatra ka tsara ny fanohanantsika dia hoavadika tsika 4K mihitsy ny sary ato mba tena tsara fantatritsika zany rehefa mijery canal 7 tsika reny natao hoe sary HD na sary 4K dia zay ny tanjotsika voalohany ho asitsika écran géant raha mahita tsika misy écran ato amin'ny ilany ato misy écran ato amin'ny ilany ato hividy an'ireo écran géant reo tsika reo moa mbola n'olo reo fa hividy an'ireo écran géant reo tsika dia hosoloantsika écran géant neto amin'ity altary ity izany hoe ho hita mazava tsara ny zavatra mitranga rehetrarehetra any ambany any faharoa manarak'izay ny ato amin'ny 4e étage ihany dia anisy régie vidéo HD ihany koa tsika inona le régie vidéo so zavatra hitantsika zao raha mahita nareo miseho tsikelikely etsy ny sarinareo mifandimby miseho ny sarinareo dia io natao hoe régie vidéo zany hoe caméra maromaro mitambatra mba ahitana ny zavatra mitranga zany hoe rehefa manao antsapana ato zany misampana rehefa manao vokatra ato a rehefa manao krismasy ato misampana dia efa tonga dia misy caméra ny caméra apetakitsika ato a tsy caméra hoe installena isaky ny ampiasa satria mbola charge be indray zany fa tonga dia caméra fixe no apetakitsika ato asitsika an'ilay hoe PTZ ND zany ato caméra hipetaka tonga dia hipetaka eny amin'ireny pilier reny a dia ny événement rehetrarehetra izay mitranga eto zany a dia sady ho enregistré amin'ny forme HD no ananantsika enregistrement rehetrarehetra afaka alefantsika mivantana amin'ny Facebook afaka alefantsika mivantana amin'ny YouTube a mba ho hitan'ireo namantsika sy ireo havantsika rehetrarehetra any ampitan-dranomasina ny resaka feo zay ny resaka sary a afofoeziko izy mba tsy holavany fotoana ny resaka sary ny resaka feo indray zao a ny feo zany a tsy ho asitsika nireny bafle reny ntsony miantokantony ny faniriny lanto moa sy ny tena ho tanterahana dia ho sarahana ny feon'olona sy ny feokira tanareo tsy hatambatra amina bafle anankiray parleur ray zany fa lasa misature fa ho sarahana mazava tsara hoe tia mitondra feo a tia mitondra
feokira dia amin'izay miavaka tsara dia mahenontsika le resaka ohatrany hoe stéréo amin'izay ny entsika surround izy ny teny ihan'izay dia hoapetraka amin'izay zany ireo ny bafla hoapetraka eto zany ho antony hitanareo io jiro midina io reny jiro miraraka reny io jiro ohatran'io système mana bafla hoapetrakatsika ho antontsika zany miondrika makany amin'ny lohantsika dia rehefa miondrika io dia midona amin'ny tany tsy manakitsony ray zay faharoa manarak'izay rehefa mandeha ny fitopo vavahana rehefa lahady na amin'ny fotoana rehetrarehetra mitaraina ny manodidina antsika vao ny voro moa teo maly niaraka tamin'ny manodidina rehetrarehetra niaraka tamin'ny tonita ao ny menimenina ny manodidina satria tsy aro hoe hitovy daholo moa afaka mipetraka amin'ny toerantsika hoe rehefa mitabataba rehefa mba makaina iny izy tsika mitabataba be ny fekirantsika mikikika be ny fiderahantsika mitabataba be dia ezaka zany tsika hoe mba ho feo tena tsara tsy mitabataba tsy mivoaka eto amintsika raha mivoaka any zao nareo amin'izao zavatra henoantsika zao zara raha eno zany sisa azonareo satria zay le fahaizana ao anatin'le izy dia zana zany ho fenoantsika bafla ny coin rehetrarehetra hiraraka amin'iny mba ho marina daholo ny feo zay entsika dia manarak'izay dia ividy sono ihany koa tsika satria rehefa mandeha ny fiderana mety tsy ho izay no ampiasaintsika fa resaka toroteny sy fitopo vavahana zay raha hitantsika amin'ny écran géant io hividy an'ireny hika farany ireo sono hitantsika ireo zao ny mpanompon'Andriamanitra amintsika ireo ireo natao hoe ilaina ray efa hoe tena teknôlôjia avo lenta zany ireny dia ezaka tsika fiangonana mba hanana ny antsika maleo teny mba tsy hoe rehefa miditra ny fiangonany hafa tsika dia hoe wow tsara be ny andry zareo tokony mba manana ohatr'izao tsika tokony mba efa ohatr'izao ny ao anatintsika zay le ho ataontsika rehefa vita zany zay dia ho fieryntsika rehetrarehetra hoe efa manana an'io zay ary efa tsara ny fety rehetrarehetra hitranga ato zany tonga ato ny FPVM tsara honenana tonga ato ny FPVM avany Antsirabe tonga ato ny FPVM rehetrarehetra manodidina manao déjeuner concert tonga ato ny mpianja fiderana tonga ny sampana amin'ny krismasy tsy misy tsony zany hoe anofa sonorisation ka hibatabata sono hiakatra sy hidina eo fa tonga dia efa misy sono ato misy teknisianina ho ampiofanina mba tena ahay ato hitondra n'izany rehetrarehetra zany misy teknisianina ny sary misy teknisianina ny feo mienregistre ny zavatra rehetrarehetra eto dia mba manana zavatra raitra tsika manana zavatra mandroso tsika satria efa fiangonan-dehibe tsika efa tokony ho amin'izany tsika indraindray izay tanora tsy hoe izay tanora isika tanora no mieritreritra n'izany fa ny olon-dehibe matetika mieritreritra hoe efa mety zany tsy aleova izany dia efa mety fa ndao mba ametraka zavatra tsika amin'izao fiainana izao amin'ny fandalovantsika eto ary ho hitan'i Jesosy zay le asa any amin'ny reto sose koa hitantsika amin'ny sary ireo ho asitsika écran géant any mba hahita ny événement rehetrarehetra asiana écran koa mitodika makany amin'ny altara mba mahita amin'izay dada zany sy izay mitarika fotoana rehetrarehetra eo ny zavatra mitranga rehetrarehetra ny eo amin'ny chorale ho asitsika lumière satria ny eo amin'ny chorale dia tena maizina ohatran'ireny any amin'ny bakartier reny misy andry zareo dia mikorotandrotana ry zareo rehefa miro fa ho ataontsika tsara tareo ho asitsika lumière mazava tsara eo dia ao amin'ny reto sosay koa isy régie vidéo tena raitra dia raitra miaraka amin'ny caméra PTZ andresahako teo dia ho azo sary daholo ny zavatra rehetra ao ny caméra iainantsika zao mantsy caméra anankiray nao dia iny no ahetsiketsika dia rehefa mitodika rehefa mijerynareo ty dia iny miodikodina mafy be eo tsy professionnel zany zavatra zany dia ezahantsika ho atao professionnel amboarina ihany koa ny studio ambany ny mpitendry anana ny toerany manokana satria zay ny faniriany lanto nametraka ny alahelo mihitsy izy matetika satria ny studio anay ao ambany ao ohatran'ny fonja ohatran'ny cellule zay le ao fa zao zany tsika ho ataontsika trano fitaratra tsara matazana tsara ny mpitarika fotoana ery ny mpitendry manana ny toerany sahaza tsara mihitsy izy satria afaka miconcentré izy indraindray dada rehefa miteny dia diso le hira tendren'le mpitendry satria maniny tsy henony tsara le izy na elaela le izy vao mitendry satria mbola manontany inona olona hira teo indraindray ny hira rakitra misy karazan'ireo tao amintsika dia le ray foana voatendry nefa le ray ny nangatahana dia reny rehetrarehetra reny reny détail kely rehetrarehetra reny no ezahantsika hoe mba tena ho maty anina amin'izay tsika ho maty anina ary tena ho mendrika ho tranon'Andriamanitra tia ary tena ho fieryntsika fa le tanina nandrano izay nipohirantsika izay nanatanterahantsika ny asa rehetrarehetra ny azaka ezahantsika nikelezantsika aina rehetrarehetra dia ho atsaraina amin'izay dia izay ny tanjona mandresy lahatra anao za androany
hiakatra eo moa dada aveo hitondra ny teny fa mba eto zany dia mitodika amintsika rehetrarehetra hoe io ny atsika rehetrarehetra ty tsy hoe fitandremana eto ty dia mivavaka ty ihany fa tsika rehetrarehetra na ny anam-pitan-dranomasina na ny eto toerana andao hiazakazaka tsika anatsara nyty toerana ity atsara itsika ny zavatra rehetrarehetra ny jiro azavaitsika ataotsika tena mendrika hoe tempolon'Andriamanitra dia tsy misentotsika ao anatin'izay saingambava dia manatena ny fanomezantsika tanana dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany misaotra tompoko. misaotra ny talentsika riavana ny amin'izany fanazavana indrindraindrindra moa an'izay lina amin'ny resaka teknika mankasitraka tale resaka teknika kanefa ny amin'izao fotoana izao dia tena efa mivoatra ny fitoriana ny filazaontsara hitantsika any amin'ireny tambazotra rehetrarehetra reny fa mandeha be mihitsy ny torotenin'olona any anatin'ny tambajotra be dia be ny abone be dia be ny olona izay lina sy voasarika amin'ny toroteny satria misy fiangonany no frantsao dia tena misy tena faran'izay raitra tena raitra zany tsy ahitanao zavatra manelingelina fa rehefa hoe mitory izy dia tena zay no izy midera izy dia tena zay no izy ary tena hoe mandresa lahatra mahababo dia nefa ny amin'le ao amin'le toerana nalena izay dia tsy dia tena ara-pifoazana fona satria tsy hanonanarana eto mihitsy fa hafa mihitsy nefa le hoe fiangona pifoazana lasa fiangonan-dehibe tadidiko tamin'ny heritaona mois d'octobre tany amin'ny CCI-tsika asutehaka aloha fa heritaona zay voninahitra ho an'i Jesosy proclamation tena officielle mois d'octobre tamin'ny heritaonantsika momba nyty fiangonan-dehibe misy atsika ity ka raha fiangonan-dehibe nefa zavatra ao anatiny ohatrany somary kelikely ihany dia mampandinidiny tena ihany ny amin'ny tompona raikitra sy ny mpikarakara ary ny mpiara-mivavaka ka dia isorana feny moa zany fikarakarahtsika rehetrarehetra zany misy zavatra anrasana kely vetivety fa teny eo anelanelany ihany zany resahako zany alohan'ny akarany dada ray aman-dreny dia somary miandro kely aloha ny ray aman-drenytsika dada fa ho avy efa ao an-dalanao ny PDS dia tsara kokoa raha mba hoe andrasantsika amin'ny kira fiderana ny fahatongavan'izany satria ho raisin'ny dada ray aman-dreny zany no ataontsika hoe entité officielle amin'ity anio ity ingeza be eto Antananarivo zay misy ny FPVM fohy be ka dia angatahana ianareo ary zanako malala isany raha izay amin'izay no tenenako azy satria anisan'ny taizanareo nanomboka tany amin'ny 2010 dia voninahitra Andriamanitra ny fiderana zay ataonareo mangatahana aloha ngamba voalohany mandrosoa Jesosy dia zay toyny ataonareo eo dia mety olo-tsahona ozy nareo izy anao mpandrosoantsika raikitra sa tsy raikitra ndao ary io no afa haitsika rehetra zany satria ny fiderana tsy natao irain'ny olonenelo fotsiny fa isika tsirairay avy samy mira daholo tonga dia zava-manena ary melo lalana ndao ary
mampiretiaka fa hoan'i jesosy anie zany e.
eka aloha le fiarahantsika amin'i jesosy hatramin'ny farany ary dia misy fandaminana kely satria efa tavaresaka tamin'ny tompona andraikitra teo a mahakasika ny fiavin'ny ray aman-drenitsika eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra ray manontolo fa tena akaiky dia akaiky nefa mba tsy hahatonga antsika isy zavatra perte de temps dia ao anatin'izay a angatahana zany ny komite rehetra zao a alaminy tony fara hiakatra ty anoloana tia isy ny présentation a ho amin'ny tsirairay avy ka dia zay any ambanimbany any a dia hiakatra tia fa itony fara raisitsika ampitiavana amte karaha teo a tony fara vontsora kotondra benja tonian'ny tanànan-drano a no andray ny fitenenana mahakasika an'izany présentation izany ndao ary sotra anareo a ny amin'ny hira rehetra zay fiderana natao teo Naran Jesosy Kristy lohan'ny fiangonana no andraisana fitenenana. Ny voalohanteny dia miarabanao pasteur Dada Randriana Toandro, filohan'ny FPVM manerana ny izao tontolo izao ary ray aman-dreny mpitandrina eto amin'ny fitandremana Taninanandrano andao ataontsika mitehaka mafy be ny fiarabana any Dada. Manaraka izay dia miarabantsika rehetra ray aman-dreny ato anatin'ny FPVM dia anareo ao anatin'ny birao fohy be an'ny FPVM tonga manatrika etona amin'izao fotoana izao tarihan'ny vice-président an'ny FPVM andao tiavantsika resolo tena ireo ary ampanajana no angatahana mba hitsangananareo satria mba betsaka koa mbola tsy mahalala ka mpanajana ray aman-dreny no angatananareo ao anatin'ny birao fohibe mba hitsangana ary tiavantsika n'izy ireo izay manatrika eto izany. Makasitraka tompoko misaotra antsika rehetra tonga nanohana ny antso ary ao anatin'izany ny ray aman-dreny mpitandrina rehetra, ny ray aman-dreny hiraka, ny ray aman-dreny ampana rehetra ary tsika rehetra mpiara mivavaka namana rehetrarehetra fa rehefa ny antso ny teto amin'ny fitandremana Taninanandrano ao anatin'izao ezaka anavaozana ny sary sy ny feo izao dia tonga tokoa ianareo tonga ankehitriny hifanotrina hifandray tanana amin'izao ezaka izao ka dia fifaliana ho anay mba hiara hitehaka akasitraka anareo rehetrarehetra ho voninahitr'Andriamanitra irery any. Araka nefa nazavain'ny taletso teo dia isy ny fanavaozana ny sary sy ny feo ato anatin'ny fitandremana Taninanandrano. Fa maninona no avaozana ny sary sy ny feo efa nazavainy tedaholy ny lafin'ny teknika rehetrarehetra izay tsy hainay ato anatin'ny komite izany. Fa kosa ny zavatra ampahafantarina antsika ankehitriny dia ny hoe iza moa ny ao anatin'izany komity mikarakara ny fanavaozana ny sary sy ny feo ato anatin'ny fitandremana Taninanandrano izany. Tany am-piandohana raha no volavolaina ny fanavaozana ny sary sy ny feo dia nieritreretina hoe itsika menakavy ihany izany, itsika rehetra ato anatin'ny FPVM satria Taninanandrano dia fiangonana reniny. Kanefa rehefa nojerena raha ny tato amin'ny Taninanandrano fotsiny dia tsy mety raha ny rehetrarehetra no hiaraka andeha molavola ka dia notanterahana ny fakana solotena isaky ny entité rehetrarehetra ato anatin'ny fitandremana Taninanandrano ka dia ireo rehetra manatrika antsika ireo izay mijoro ankehitriny dia ny ao anatin'ny birao maharitra izay mitsangana misy sivy izany
dia ny filohan'ny entité rehetra atao anatin'ny fitandremana taninanandrano a misy ny solotena ny fifoazana misy ny solotena ny braoan'ny fiangonana reny ny taninanandrano misy ny solotena ny braoan dekona sy ny dekona atao anatiny zany komité izany ary misy ny solotena telo avy amin'ny efsaty reo teknisianna zay miaraka tamin'ny taletso nolazaina teo solotena avy amin'ny sa ny afafi ny cff ny fanantenana ny fefy ny gaetam ny kadeza ny kadezo ny lampe ny mim ny slkaty ny stkvm ny tabita ny vondrom-pampianatra ny mpiantsa fiderana ary ny solotena ny radio zany hoe raha totaly ny fikambanany atao anatin'ny komity dia miisa 1 menada mianaka izahay ny ao a makasitraka an'izy ireo a ndao mba tiavatsika izy ireo e misaotratsika komity amin'ny fiazakazahana ny fahafoizantena fahafoizana fotoana amin'izao fanavaozana ny sary sy ny feo izao fa ao anatin'izany a dia misy ny tompona andraikitra arabola ao anatin'ny komity a dia ny solotena ray avy amin'ny fefy solotena ray avy amin'ny katezo ary ny solotena ray avy amin'ny sa no voafidy tao anatin'ny fivoriana fa ho tompona andraikitra voalohany amin'ny fitantanana ny arabola izy ireo anefa araka ny tapaka tao anatin'ny fivoriana sy araka ny fitantanam-bola misy atao anatin'ny fitandremana taninanandrano dia ny famoaham-bola rehetra dia tsy maintsy tapahana ao anatin'ny fivorian'ny komity a izay a vao mivoaka ny vola etona amin'ny anaran'ny pasteur dadarandrena toandro izay mpitandrina atao anatin'ny fitandremana amin'ny anaran'ny komity ary indrindraindrindra amin'ny anaran'ny fiangonana fpvm fitandremana taninanandrano a dia manao fiseurana feno sady atsika amin'ny fahatongavana tamin'ity andro androany ity makasitraka tompoko makatelona ilay andriamanitra manakare-pahasoavana ane a amaly fitia atsika tsirairay avy ho to aminao sy ny ankonanao ane a ilay tenin'andriamanitra hoe nisy nahafoy kanefa ny tombo fananana ihany mety afoinao na mofodimy na azandrano-droa mety afoinao ny mihoatra n'izay fa ny tombo kosa ombanao hitahanao ka ny androm-piainanao sisa rehetra dia ho feno fitahiana ananampiampy ny voninahitra ane a dia ho an'andriamanitra irery any misaotra tompoko asitsika tehaka mafy atrany fa aza malaindaina satria tena rehefa aveo nge mbola isogany mbola misogany rehefa aveo fa mbola manao asin'andriamanitra moa tsika mazava ho azy efa nandeha tao alatrano tao ihany aho a fa dia mbola manao descente tany lavitra be tany a ny ray aman-drenitsika eo fa efa somary akaikaiky hony izy a amin'izao fotoana izao dia makasitraka tompony amin'ny faharetana ny amin'ny zavatra rehetra tsy misy fitenena zay tsy maintsy ho raisiny a eto amintsika dia mba ankasitrahantsika izany a rehetrarehetra izany eo ampiandrasana an'izany ary dia araka ny natokana ao an'reto ray aman-dreny sy ny tompona raikitra rehetra ao amin'ny muzika sy ny fiderana rehetrarehetra dia mba andrasatsika ny pds a dia mba manao hirandray ianareo aloha dia anjaranareo moa manintoninkira mba ho fampahirezana sy fiderana ho an'ny tsirairay avy atao vihira mba hain'ny olona tanteraka ihany dia mba mihira dolo ny tsirairay avy a ohatran'ireny le hoe izy mamatsy a isan'andro sa iza mamatsy atsika moa ndao ary mety amintsika hoe zany sa tsy mety ka za moa tsy namorona ny répertoiren'zareo fa dia za miteniteny foana eto a fa rehefa diso zany dia aza atao raka izy fa zay mety atao a zay ndao ary
misaotra ny amin'ny faharetana zay ananantsika rehetra na dia somary alindalina ihany aza ny andro a dia mbola etsika mianakavy noho ny amin'izany fitiavana ananantsika izany hitehaka mafy be tsika ho an'ny fitiavana zay ananantsika ihany taovy mafy tompoko nitehaka ho an'andriamanitra misaotra tompoko ya mijoro eto moa ny tenako a mba tsy hoe manala andro atsika rehetrarehetra fa tena hoe ampatsiaro atsika ny fitiavan'andriamanitra zay fitiavana lehibe marina ny tenin'ny pasteur José Alain teo fa ny fotoana tahaka izao tsy fotoana famoizana na fanetanana be intsony hoe ataovy ity na ataovy ity a fa fantatro fa olona malala ny tokony ataony daholo tsika mianakavy fa ny zavatra misy amin'izao fotoana izao ry havana ary ny zavatra tokony voizin'ny mpanompon'andriamanitra mpitory filazantsara rehetra dia ny mamerina ny olona ho amin'izany fitiavana an'andriamanitra izany ny olona rehefa tia an'andriamanitra amin'ny fony a dia tsy voizina fa manao mihoatra ny tokony ataony ny tamin'ny andro ny lalàna dia nametraka fa ny ampahafolo-karena ihany ny tokony ataon'ny olona fa rehefa ao amin'ny andro ny fahasoavana ry havana ao amin'ny androny Jesosy dia mihoatra ny ampahafolo-karena no nataon'i Jesosy natao satria ny fitiavana no manetsika sy ny manery ny olona anankiray hoy Jesosy manao hoe any amin'ny Matio 4:20 manomboka ny 5:7 ka hatramin'ny 7:30 ny amin'ny fitiavana hoe ny didy manahoana moa no lehibe indrindra olona nametraka fanontaniana Jesosy dia niteny hoe miantona amin'reto didy reto ny fiantonany didy sy ny lalàna rehetra mino aho fa hainao ny voalohany ahoana ny voalohany tiava mataovy mafimafy raha mba mety tiavany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny saotra indrindra tompoko ary ny faharoa dia hoe tiava namanao tahaka ny tenanao mila miverina amin'izany tsika ry havana izany fitiavana tao amin'Andriamanitra izany ny Jaona 7:5 Jaona 7:5 azafady dia manao hoe ny ray tiany zanaka ny ray tiany zanaka ary nanolotra ny zavatra rehetra hoe ho ampelatanany Jaona 7:5 na mifamadika kely an'izay ny dikany ry havana dia zao tsy mila terena akory ny Andriamanitra eto zany tsy hanery anao hoe ataovy be dia be fa misy valom-bavaka grolo azonao fa fantatr'Andriamanitra fotsiny izay tokony ho anao marina sa tsy marina tsy mila baikotsika amin'izany Andriamanitra fa androany fitiavana mivaly fitiavana sokafo fotsiny fonao ry havana androany za tsy miteny aminao hoe sokafo mipaosinao idio ny paosy raha zay koa ny azo atao tsy maninona mihitsiny fa rehefa ny fonao no misokatra ry havana misokatra ho azy ny tananao misy expérience kely zay natorina dokotera pédiatre ny manao hoe rehefa milalao zazakely ho an'izay mananjanaka kely dia rehefa mba milalao zazakely ozy izy dia ny zazakely raha mbola latsaka ny heritaona dia akombo ny tanany fa rehefa milalao zaza ozy izy dia sokafo io tanany io rehefa mba milalao azy iny akombo be iny fa misokatra miaraka amin'iny ny fony mahatonga ny zaza ho tsara fo zany iny ma ho an'izay mbola hiteraka moa irarina soa izy mba azo kambana menadamy raha lamy raha vavy zay zany fa zay zany hoe sokafo ny tanana dia misokatra ny fony mifamatotra zany ry havana ny fo sy ny tanana ka androany ny fitiavanao ny sokafy aloha any amin'ny Kortianina any dia misy tenin'Andriamanitra vao tonga voalohany tao amin'ny fitandremana nisy ahako dia mipetrapetraka satria tsisy olona ny raisiko dia namaky ny boky miteny hoe miteny amin'ny nofy Andriamanitra tao am-piangonana za rery nanaitra ny teny tao amin'ny Kortianina teo fa tsy tadidiko mihitsy moa ilay toko sy andininy manao hoe tsy ny volanao no ilaiko fa ianao ary nampitaiko tamin'ny vahoaka an'Andriamanitra zany hoe Andriamanitra tompoko tsy mila ny volantsika fa ianao mihitsy no ilaina rehefa manaiky ho an'Andriamanitra ianao za mino ry havana fa manaraka ho azy ianao sy ny volanao ny fanananao rehetra androany ry havana te ampatsiaro atsika ako andao hiverina amin'izany fitiavana an'Andriamanitra izany amin'izao fotoana izao ny olona tena voizina be mihitsiny tena ohatrany terena ohatrany ampiororona mihitsy ny aza manao hoe homanitra fadirana ovana mandrak'izay ianao rehefa tsy manome ao an'Andriamanitra tsy zany tompoko ny avy ao amin'i Jesosy fa ny avy ao amin'i Jesosy zay manome am-pifaliana no ankasitrahana indrindra sokafo fotsiny fonao
ao anatin'ireo tohira mba ataonay malefadefaka ny hira dia amin'izay mba misokatra tsara ny fonao a misokatra tsara ny fonao eto zany tsy misy miteny antsika hoe ohatrinona ny vola tokony ho alohanao androany fa rehefa hitanao fotsiny hoe tena ampy ho an'ny fitiavako an'Andriamanitra no nataoko androany ianao no mahafantatra ry havana fa ny fonao n'androany sokafy ny fonao androany hidirany Jesosy aoka ny fitiavan'i Jesosy ny toetra ao anatin'io fonao ho hitanao tsara fa ho faly ianao manome ho an'Andriamanitra ka dia misy matoky ry havana fa eo ampiandrasana izay tokony hoendrasantsika menakavy dia mba hanolotra fampaherezana amin'ny alalan'ny hira fiderana an'Andriamanitra izay misy manome consigne moa hoe aloha hitsangana kely toy izay manahirana ny ampitsangana andreo olo manakajy zareo fa hoy zay hoe eo ampipetrarana eo ihany dia mahazo mihira ianao maka haim-panahy ao anatin'ireo tohira reto mandra-pahatonga ny ray aman-dreny PDS moa zany ho fanajantsika satria zava-dehibe ihany koa mba misy ray aman-dreny ny tanàna mba miaraka miombona amintsika amin'ity androan'ity akafizo ary ireto hira fideran'Andriamanitra reto mba mangataka ao amin'ny zalapihira ao mpidiera ao mba ataovy hira tena hoe mampivavaka mampanokatra ny fonao mba hidiran'Andriamanitra ao anatin'ny fonao zany androany ho an'Andriamanitra ny voninahitra ny fahasoavana sy ny fiadanana ho amintsika tsiraray avy amen.
dia raha isika ampitiavana amitehaka amin'ny revidrevitra tonga somatsara madame le PDS eto amin'ny tanànan-drano 4e étage tehaka mafy zay satria miarabanao tonga soa tompoko a ray aman-dreny ary dia ho voninahitr'Andriamanitra ne ny fahatongavanao eto ary ho fitahina ho anao sy ny ankonanao ary hatrany amin'ny asanao rehetra ho voninahitr'Andriamanitra ireryany izany ataovy mafy tompoko ny tehakitsika mba marika fa makasitraka ny fahatongavany isika tsirairay avy misy zavatra ngeza be ao anatin'izany ka dia misaotra ny délégation satria na dia be aza ny asa enina iteo fa mbola nandeha nijery an'ilay asa zay fanamboarana tena goavana be atsy amin'ny ilantsika atsy ho fanatsarana ny lalana maketo am-piangonana mazava ho azy fa tsy dia hoe misy iny zany embouteillage beda be koa fa dia isorana feno arabaina tain'i Jesosy ianareo ka dia niandry mihitsy izahay ny fahatongavanao voandray fitenenana ny ray aman-dreny ka dia tsy andro elantsony isika satria mandeha ny ora sy ny fotoana ny andro me alina fa tsy hoe me maraina na me mazava fa dia oraisitsika ampitiavana dada ranenatoandro Jean-Joseph pasteur président fondateur de la FPVM international dikan'izany dia raisitsika manokana ny teny rehetra zay olazainy eo afaka miteny isika hoe tena manana ray aman-dreny tokoa manana an'izao ray aman-dreny izy io faly venareo losa tsy faly inona ny mahafaly anareo sao dia mijery any dada Jesosy na vita zava-magaga ho antsika teniko voalohany indrindra aloha ho Jehovah tompony maro mba tsarovy ny amin'ny fahagagana rehetra nataoko ho anareo azonao an-tsaina moa zany mba tsarovy amin'ny fahagagana rehetra tsy hoe fahagagana ndray mandeha fa rehetra nataoko ho anao zany sairanan'Andriamanitra mihitsy zany hoe nataoko efa nomanina hatramin'ny elo matsiarony tsara ihany mahatsy zavatra lasa rehetra mianatsiny amin'ny teny an'izany fa ny soratra masina ary hoe tsarovy zava-mahagaga nataoko ho anao verina amin'ny lasa zany tsika verina ny lasa fonony saraka tamin'ny efitsekehemy tsika tongotra tena maharary ny sarahana amin'ny alahelo tsy maintsy miala ianao zay ihany ny ondrika ary so ny teniko tairo ary le roa ny vorona ahitany lany alavany elany iny koa ny lasa mba tsarovany vorona daladala kipilipily tsisy dikany io nizay ny tairinao zay sary zay nomeny tompo dia mba mangataka mihitsy zay tena mahay hosodoko tsara indrindra fa io sary io zany lava be ohatran'izany ny elany lava be dia le vorona ny lohan'ny vorona eto lava be koa ny vavany lava be koa ny tongony héron ohatran'ny voropotsy zany fa misy le héron manko lava tongotra be lava vava be lava elatra zay le sary nomeny tompo mba mila kely zay mpanosodoko zay ary ho apetraka mihitsy
amin'ity toeranyity zany ho fahatserovana. Inona ny tena manaitra am' zany? Lavavava aloha mahay miteny daholontsika. Marina aloha zany sa tsy marina? José Alain kely zazakely voaingana io ary jereo ny fiteniny. Lavavava sa tsy lavavava? Jereo daholontsika rehetrarehetra manerana ny nosy any paritaka ny dodododoly lala tongotra nalentsika menakavy. Lava tongotra tsy lava tongotra fa ny lava elatra tompoko. Mba eritreretinao eny volony iny tsy tafakatra mihitsy le fa ny fikambanan'ireo elany misy volomborona lava be sady ngeza be dia misy le tenatenany, misy ny kely blitika, misy ny teny tsisy dika ny kely blitika zay. Ndray mitrotra ndray mandeha fotsiny veloma ary tany. Tonga ny Frantsa, tonga ny Suisse, zany le FPVM toy ny Angletera. Ny Angletera vao ny atsady teo avy ianao atio zao ambola hoany ny any la Réunion sy ny namany rehetrarehetra, any Seychelles, any Comore, any États-Unis, any Canada, any Allemagne, misy antsika daholo zany. Fa ny anankiray izay tena manaitra mihitsiny misy soloa anankiray tena soloa zany. Ny ray soloam-pandray izy ny ray soloam-piandry na metra tanana taminy tompoko vavolay tamin'izany pasteur Iraka. Fa izy rery mahay teny soloa fa ny kikika ny tomany mihitsy io soloa kely io nitokanana ho mpiandry kikika mihitsy izy fa tena ny tomany sady tafatsakana izy tafadoalika izy tsy tatsolo izay nanaovana azy fa ny tomany be amin'ny fotoana nanokanana azy. Zana antsika anankiray vao nataoko veloma tapabolana angambizay za dada ozy dia ho any Chine andeha ma ianao mady mizely kely io dia ho any aho ozy fa nahatsona aho ho mpampianatra malagasy any Chine. Ozy izy faly be manana zany raha makany ahy zany aho dia atsoka anao mpandika teny. Eno izy fantatro ve ilay FPVM nentin'ilay mpiandry kely nitokanana tany Ambatomirahavavy tany Andaingo iza misy nitokanana Ambatomirahavavy. Eno izy any amin'ny canton tena any mihitsy za mihitsy ny mpiangonao dada ny tanaka be ana ianao zany zay aneo ozy ozy ka any ambanin'ny tany miangona any ozy raha vao fantatra mihitsy fa hoe misy kristianina azy hatramin'izao fotoana izao ve hoe neo misy anay mihitsy raha vao misy kristianina any dia tifirina aiza fa mitomany be dia be zay ao ozy ny sinoa ao izy no mitondra ao ary vahoky maro be mihitsy ny sitranao teka ho an'i Jesosy alohantsika amin'izany rehetrarehetra tiako lazena amin'izany ilay fiezatsika rehetrarehetra ao amin'ny volongeza be mpanan-karena ny manan-kaza ny manan-katao ao le tonontonony ao na dia ny kely politika fotsiny azy zay tsika niaraka ny ray trotra mihitsy nanidina lavitra be. Asa raha mba fantatrao an-tsaina dia ny soratra masa zay manao hoe mba tsarovy ny amin'ny fahagagana rehetra nataoko ho anao. Mba tsarovy mitondra ny zafika kely indray mandeha
tany amin'ny dokotera tany amin'ny hôpitaly mihitsy dia nahita ny anarana hoe raha Andrianatoandro izy nanontaniany ilay mpikarakara teo say ono raha Andrianatoandro pastera mihitsy ty aiza gambola velona io rangahy io tsy fantatro zany ao sosy le sekretera fa izy mihitsy neny eo hoe misy olona miaraka aminy vona hita izy lazaiko no fa ny ansapazany ka ny fiely ny tomany ory pastera mbola ianao ve ty eno sekolalady zany nahitako anao farany dia tany ampitan-dranomasina ny anatra professeur azao dada zay sisa natoany dia nandohanitra nivavaka nataonao na lasa lavitra teka ho an' Jesosy tsika zany dia mba eritrereto ane eritrereto tsika menakavy firy-taona lasa zay ao ny sasany hoe zay tamin'izany dada mbola kely vao hianatra miaramila vao hianatra no gendarme zay ntsika ny saraka neona tetsika nanjary FPVM tsika vahoaka be tahaka an'izao tsika ory dada général zao teka ho an' Jesosy tsika oatra misy fotoana ohatrany tsy misy dikany kely io efa lasa lavitra ny fiainanao na ny miaramila na gendarme na ny polisy manana olona maro jenerera amin'izany ny FPVM teka ho an' Jesosy tsika zavatra mahagaga ane zany jereo zazakely mbola any ampianarana samy ampianarana nanaraka an'izany FPVM zany sasany efa ela be mihitsy dada fanerandranataondro taloha ve io eno mpitsara zao mpitsara any amin'ny faratampony ambony eo ndray aloha dia famiany eo feno mpitsara feno avocat feno ao amin'ny setry ny fitsarana ny FPVM teka ho an'ny tompotsika zany tsarovo zava mahagaga nataonao angany amin'izany ihany amin'ny mpampianatra ny lazaiko anao tsy hita tsony fa feno mahagaga zany rehetrarehetra zany ny pastera tsy tenenina tsony fa feno any amin'ny sampana hatrany ampitan-dranomasina rehetrarehetra any pastera tao voaka tao amin'ny FPVM daholo zany inona ny dikan'izany raha tonga etsika menakavy aoka atsiaro inona no tsarovana ny fotoana voalohany nanaovana n'ity fiangonana ity tamin'izany ane tsy nisy eritreritra manao hoe firy miliara hono nanaovana an'izany angambontsika tonga dia ny emotra fotsiny zao fa itsika menakavy voadona daholo ny fo rokalika tomany tao anatin'ny fotaka teto tamin'izany fotoana izany vaty kely sy fotaka nandoalena teto ny fotoam-pavahana voalohany 11 novembre 2002 fotaka pastera ohatrany feo rehetra rehetra andao vitatsika io ny mpitolo teny teo ndao anao fiangonana
ahoana na tambatambazana fotsiny atsika satria ny filazako azy zapaty ohatrany hoe atositosika tahaka zao tsika manana andriamanitra sika pastera andao fampitantana tsy nisy neritreritra ny ty planteny e tsy nisy ty tany teny raha mbola vao nidivana petraka tany amin'ny tanin'olona tany ny fiangonana mbola ady be tany amin'ny fitsarana zay vao vita daholo zany rehetrarehetra zany trano natao ohatra ny boatina afikasika ny plantetony e ohatra ny boatina afikasika rena ray tsy nisy neritreritra n'izany hoe ohatrinona nanaovana an'ity ohatrinona nanaovana an'ity tsisy neritreritra n'izany fa dia niakatra andao ndakatra andao tapitra tsara ny amin'ny vita privéretage atrehony ho atao amin'izay le tafina ohatramin'ny boatina afikasika fotsiny mahagaga eo a mipotra amin'izay ny ingénieur sy ny architecte rehetra alao atao an'izao alao atao an'izao apakaro e tsisy neritreritra plan apakaro fotsiny andao ndray apakaro ndray ndao ndray apakaro ndray za zany efa tsy takotso zay olona zaiko hoe ora olona nanaovana an'ity 4e étage ity nitsangana ty re tamin'ny tany zany ny orona hatramin'ny volondogo any ambany ara ho atsy vita tsika ty miakatra foana andao a iakatra andao ary vita ve sa tsy vita e izany navita azy ny nataontsika menakavy rehetrarehetra avy any ambany any avy any ambany any le aingam-panahy le fitiavana le firaisan-kina le tady hoe jesosy ny voalohany eto tany nanandrano andao vita ny afarany tsarovo ny fahagagana nataoko ho anao zanako tafita daholy itreretra zay e ny anareo niteraka soba tsara hatramin'ny zafikely hitany masonao daholo zany vitanao daholo na ny trano be vola mankarena fahasoavana amen'ny tompo anao tsy takatra ny saina mihitsy hoe zazakely ery a aly vitany zany jerotony PDS adray zafady vavy kely mpangarom-posy ny dada taloha eo midada bombo zanaka trano mihitsy ny hoe aiza moa ny anapohany zany ho tonga amin'izany toeran'izany ianao teka ho an'i Jesosy sika aloha amin'izany firy ministre amin'izany FPV amin'izany takatra ny sainao zany zany rehetrarehetra zany tompoko tsy nisy planina sa neritreritra planina oatra zany nareo tsisy neritreritra planina zany hoe za ty neka mba ho tonga amin'izany toerana zany fa dia ny fahasoavan'Andriamanitra dola no nibatana no takan'izany dia nanidina amin'izay ianao dia danaka ny fianakaviana fa lasa lavitra tokoa ny manaraka n'Andriamanitra sotra to dia raha hanao n'izao zavatra zao tsika aoka koa mba tsisy planina fa zao azy zao miaino an'reto zava-maneno reto tena misaotra n'izay mpikarakara rehetrarehetra sy ingénieur mikarakara an'izany fa ity trano ity neka sarotra be mihitsy ny haut-parleur ato e ary zay miangona eto dia tena sahirana mihitsy ny izay arera miteny hoe mafimafy e zay atao mafy be ary a fanena indray ao indray dia vao maika koa marary ny sofina mampalahelo be na saotra ny komity mieritreritra n'izany hoe andao ry reto ajerena zay mahatsara an'ity andao tanao
zay le rispoantsika menakavy zay a mbola tohiza fa tsy maintsy avita zabatrysika raha mbola jesosy koa no nitantana ny fpvm tsy maintsy tafitatsika zany a marina sa tsy marina zany raha mbola jesosy koa ny tompontsika fpvm sady tompony fiangonana tsy maintsy mbola hita soa mihoatra aloha zany ny fpvm rehetra nahoaritsika anatanteraka tenin'ny josoa fa iny josoa mpanompon'andriamanitra zay solo tena taoriana ny mosesy hoy izy hoe noho ny fahagagana hitany rehetrarehetrarehetra tamin'ny mosesy niaraka taminy dia hoy izy hoe izasy lekohona koa aninona hony anompo an'andriamanitra izahay teny dada zany dia zao ny aminareo zao a manompo an'andriamanitra dia ho tazany ny akohonanareo sy ny taranakareo rehefa ratitra hoe dia anaraka ny finoany dada koa aho a fa tazanay a fa tena nomba azy andriamanitra sotra tsika rehetrarehetra mba erezadely a tongava ny faratampony ambonitsika menakavy fa ny tompony laza hoe za rehefa tia dia tena tia tsika rehetra koa rehefa miasa tena iasa sa tena iasa fotsiny miasa tena miasa miaraka tsika rehetra izay tsika menakavy koa dia tena miasa ho voninahitr'andriamanitra sotra tompoka tainandre aoka tena hirafitrafitra ny tehakitsika amin'izany teny ray aman-dreny zany satria teny pitahiny zany ho an'ny tsirairay izay tena mahay mandray a ary zay moa ny tena teknika riavana ho an'izay mandray ny tenina ray aman-dreny tahaka an'izany vetivety dia tafavoaka ny fiainany ka dia isorana be dibe dada ny amin'izany afatra lehibe dia lehibe a azontsika avy amin'izany avy amin'i jesosy zany mazava ho azy ary dia mampiona ny efa elatsy ny aona ary ridrarindra mampiray ny elatsy ny fandray ny fotoana tahaka an'izao tsy ho lava resaka intsony fa ho raisitsika mpitiavana madame le PDS izy mivady moa ny eto asina teka aloha zany satria zava-dehibe a fifaliana lehibe ary dia mety tsy mifankalala tanoany fa traniravao ankivavahana rehetrarehetrarehetrarehetra dia tonga dia tanànandrano indray iny any koa ny rahalahy ray aman-dreny anankiray ao anatin'ny raisitsika ny délégation miaraka amin'ny madame le PDS rahalahy vonjy zany a ka iny jesosy raisitsika miteka madame le PDS andray fitenenana eto amintsika eto tanànandrano eny tompoko sotra n'andriamanitra lehibe tafahoana amin'ny dada tao anatin'ny fotoana maro za dia tandra vangy fivavahana no nandray an'ny tompo voalohany ary 12 taona tamin'izany ny ray aman-dreniko sy izay prêt-à-pot dia tao andravangy fivavahana no nitaizanay ara-panahy ary za dia mpiandry tao andravangy fivavahana marina ny tenin'ny dada hoe tsisy nanapora tamin'izany hijoro eto androany eto amintsika mpianakavy finoana satria voatendry tantana ny tanàna Antananarivo ary ekeko inoko raisiko tanteraka ny teny ho soratra masina netiny dada teo hoe tsarovy avokoa ny fahagagana izay nataoko taminao hatr'izay ka dia mampahery atsika na dia sarotra sy tsy mazava amintsika ary ny ampitso raha Andriamanitra no anakinantsika no avy tsy afaka matoky isika fa hivoaka mpandresy mihoatra lavitra no mpandresy ny tenin'ny soratra masina hivavaka tsika misaotra anao izahay ry tompo
ny amin'izao fotoana izao izay nalaminao araka ny fitiavanao. Averinao eto amin'ny loharano ny mpanomponao ary miondrika mpanajana eto anatrehanao, mametraka ny hoavy rehetra mba enao ny taridalana, ame fahendrena, ampitombo finoana ary ame hery anay tsiraray avy mba hiasa tsara izahay ary androso ampinoana izahay amin'ny asa izay nanakinanao anay tsirairay. Tsy tanteraka nefa izahay koa mamelany elokay, arakely finoana izahay dia ampitomboiny finoanay. Dia amin'ny anaranao Jesoa no anaovanay izany vavaka izany. Voninahitra manao irery any. Amen. Dia samotahin'Andriamanitra isika rehetra dia courage tsara amin'ny vola be mbola tedavina entina anaovana sonorisation sy ny asa rehetrarehetra ary averiko amin'ny dada ilay teny teo hoe tsarovy ny fahagagana rehetra efa nataoko taminao. Dia mahireza mandehana amin'ny finoana antsika rehetra. Amen. Teka mafy sika amin'izany teny manome toky sy mampirisika ary indrindrandrindra manome finoana ho antsika tsirairay avy izany rery havana. Misaotra tompo makasitraka madame le PDS mivady sy ny ekipa rehetra ao anatin'ny délégation eto amin'ny commune urbaine n'Antananarivo renivohitra. Zava-dehibe zany, misy numéro tômôbila zay tononona aloha ty dia samy mihaino tsara fa misy polisy miteny ao ambany ao hoe mba esorona kely aloha fa tena manelingelina be dia samy mihaino ary fa io le numéro voafidy 94 firiny toeny zay tompony ao anao dia efa mietrehitra aloha 94 87 TBH Fortunaire le izy. Raha anao le izy dia mandeha anao fa ho azy tsy mbola manana Fortunaire dia tsofondrano hanana Fortunaire amin'ny anaran'i Jesosy mba numéro anao koa ny voatonona eto manaraka ny anaran'i Jesosy. Zay zany 94 87 TBH aza mody miteniteny rehefa hoe ianao zany le izy dia lasa ianao midina moramora manisaka an'izay. Eny diavana any ambodro fiorenana any dia manana fotoana izay mivavaka manokana ho an'izay rehetra fiangonana mbola tsy manana tany, tsy mety mahazo tany, tsy mety mahavita fiangonana, tsy mety mahavita finition dia manana an'izany fotoana zany zay na talata na larobia na lakamisy na ny asabotsy sy ny alahady. Dikan'izany zany tsika reto dia mitambatra anankiray fa eto moa ny modely eto Antananarivo dia mba samy havita 4 étage sa firy moa ty zany any ambony mbola misy fa raha nataoko hoe 1 étage ary ny vita dia efa zava-dehibe na iny rez-de-chaussée iny zava-dehibe ka dia mino afa hoenon'Andriamanitra zany ho anareo zay mbola tena sahirana indrindra ho anareo zay manana olana amin'ny resaka tany vondresaka tamina pasteur tamin'ity herinandro ity hoe pasteur nenay misy ohatran'izao dia ao fa entina mbavaka ao dikan'izany zany etontsika ny manao dia Jesosy hanamboatra ny anao any anome anao any ambadimbadika any fa arotsay aloha zay tokony ho arotsaka ao eto androany ataovy mihoatra aloha zay netraretinao indray aloha mba ahafahan'Andriamanitra mameno ny any amin'ny fanatazanao rehetrarehetra any. 18 millions d'ariary zao ny efa ao mbola tsisy nampitsangana anao nefany efa misy sahady ao dia hafanao kosa ho an'i Jesosy fa ahoana mihitsy moa no misy tonga ho azy ao satria Andriamanitra no mbitsika ny olona ka dia mirosika amin'izany fandaminana rehetrarehetra izany rehefa tonga zay aitsika tsara ny fanaovana an'izy ity ho an'izay efa nanatrika ny levée de fond amin'ny zavatra rehetra amin'ny arivariva tahaka an'izao alinalina tahaka an'izao dia ao anatiny ny fotoana famangin'Andriamanitra iny ry havana dia tena hoe arono ny posinao karakarao zay tokony eo tsy haiko moa hoe fréodinao ve sisa sa tsisy bustsony ihany fa mino fa tôbila daolina andanantsika rehetra eo matotonga ty olona rehetrarehetra eo hoe manana tôbila daolina moto na bisikileta dia milaza azy hoe tena sahirantsika fa tsisy sahiran'izany eto fa za manonona amin'ny anaran'i Jesosy hoe omeran'Andriamanitra avy zato enany zay ho atolotra ao an'ity fiangonana fanavaozana sary sy ny feo eto amin'ny fiangonana reniny ity. Alohan'ny hitsanganantsika satria misy sogany moa ao izy moa zany mivavaka ao an'ireo sogan'ireo mifa misy miteny hoe fa eo ianao dia hivavaka ao an'ilay sogantsika satria tsika koa moa indraindray raha tsy
eno eny dia tafaresadresaka eny a dia tafarairay eny a dia eo am'izay vomivoaka hoe fa ahoana ndeny anao apiako le saika nataoko teo fa aike mila tsarovana ny fahagagana rehetra zay nataony izy a nataon'izay vovoanikeo maraina no tena zany teny zany a teny isarako an' jesosy a mibitsika ny ray aman-dreny a salamo zany 105 ka dia eo anatreny zany rehetrarehetra izany ny hoe ataovy mihitsy zay maximum ho ataonao androany inona hoe no ataontsika maximum fa tsy hoe monsieur maxime monsieur maximum rehefa ho ataonao io dia anao ihany no andray an'izany valiny zany fa tsy iza tsy ny ao anilanao akory tsy ny any ambadimbadika anao any na nyraitam-po aminao fa ianao le manome no men'andriamanitra ary zany ny fanentanana riavana hoe aza mijery akorina dia ny ampitso aza fa ny ampitso anany azy zany tsy midika hoe tsy mila tsy mahazo manana fahendrena fa mitoetry sika ao anatin'ny finoana ary zay ny tena teniny soratra masina mandeha amin'ny finoantsika fa tsy mandeha amin'ny fahitana koretianina zany voalohany eny ariavana hivavaka ao andreo sakafo reo tsika ary misaotra ny komity nanomana ny zany a tena hoe sakafo mivavaka daoliny ao isika koa mihinana mivavaka dia hotain'andriamanitra ny tsirairay avy aoka hivavaka isika riavana jesosy eo mame voninahitra anao hatranyzay ianao le mahery indrindra ambony indrindra marona sady masina indrindra mpanonitra zay rehetrarehetra manome eo aminao ianao koa nefa ny mofonaina sady ranonaina aokahokasehinao sy amasininao ny zavatra rehetra zay hohanina sosotrona hanjary ny ranao sy ny tenanao zany jesosy na dia tandindona azy famantarana ihany azy engany tompo hoery sy tanjaka ary fahasalamana feno hoan'ny nofony tsirairay zay rehetra nandany ianao hanomitra n'izany ny mikarakara ianao hikarakara azy ary rehetra mihinana hinana ampifaliana sady ampitiavana isy ny fanatrehanao fely manajanao zay tompo amin'ny anaranao jesosy kristy velona avany nazareta no angatahana iny fivavakay manajanao zay raha eo halleloia amen eny ariavana dia ny amin'ny fandaminana moa dia anjara nareo zany zao a tsy mijanona mihitsy ianareo ao a fa somary en sourdine bien sûr na dia efa nisy nanao ese zany any ambany any ny aino a fa efa tsy ahenona nininina tsony ony zao tipanasoanao atsika zao zany any ambany any a tsisy an'le mitabataba tsony le andriamato nanana kitana tatsy ambadika tsatsy satria rehefa nanao fiderana teto zay dia bedy foana tany amin'ny premier étage bedy mikarany amin'ny quatrième étage mbola bedy fa am'izao am'izay fantatro fa jesosy ny asa tsy maintsy vitana 4 milliard na 4 milliard ny ilain'reto charge feo reto dia omeny jesosy zany androany sy mitoy andrehetra hovoninatr''andriamanitra mampahery ny komity amin'izany rehetrarehetra izany koa mitarika moa zany ny ray aman-dreny a eny amindreo efa vonina ve ny sogatsika ry rahalahy aizy taty onja raha fijeriko anazy ny ekipa rehetra makasitraka dia andre fitenenana zany a amin'ny fampandrosoana atsika eny a nitony an-tanànandrano a tony fara mandroso ary tompoko mbola sintsika tehaka ihany aloha ary vao misy totoatra fa tsy afaka misaoteto eo ihany eny ary eny tompoko fanazavana kely a ny fanomezantsika ny zay votsika amin'izao ezaka ho an'ny sary feo zao a dia atsy amin'ny sisiny aviako atsy a ao a reo tompona ndraikitra ireo a dia atsy amin'ny havanana avy atsy ireo zany a no mpandray ny fanomezana zay omentsika telo isaky ny gropy no misy ao a dia rehefa mandrotsaka tsika dia tonga dia ivoaka avy trano affiché a ery amin'ny écran ery a isaky misy mandrotsaka dia tonga dia ho hitatsika eny daholy a zay rehetra ho arotsakitsika fa nampon'izay a mirary atsika rehetra koa azotomana daholy hitondra hery tanjaka fahasalamana feno ho atsika rehetra makasitraka tompoko eny ary tokadia mandrositsika any amin'ny fandaminana rehetra eny amin'ireo sakafo reo a fa ny mandrotsaka ihany keo a dia efa afaka mandroso raha teo araka ny voalaza teo ta iny jesosy daholy tompoko
antsika riavana zao fa dia 49 millions 667 000 ariary asiana tehaka ho an'izay afaka mitehaka ho an'izay tsy afaka mitehaka moa fa misakafo a dia tehaka-mpo zany mazava ho azy dia saina trantsika samy mifandamina kely hoe milahatra eny amin'ny sakafo dolo ve sa eny amin'ny sasany eny amin'ny mandrotsaka dia mba afaka mifandimby a fa ampy ho an'ny rehetra ny sakafo ao aza merikerika ianareo a fa dia ampy mihitsy ny ao mety isy ambony ara raha maharitra hatramin'ny farany ianao ndao ary ira manaraka tahiny jesosy nareo ry mpiantsa fiderana rehetra ndao ary Tudo
mety amintsika raha mijery ny eny amin'ireo kesier ireo ry havana hoe izany malalaka dia mba tsy milahatra be eo amin'ny anankiray fa mba mifindrafindra ary dia araka ny voateniko teo hoe tsara ny manometraka n'izay tokony ho atao amin'izao fotoana izao aloha ny tena marina ny misakafo betsaka ihany betsaka mihitsy eo dia anjarantsika rehetra no mandamina izay fotoana programme izay mba hiakaran'ny chiffre ohatran'izao hoe efa 56 717 amin'izao fotoana izao zany hoe 56 millions 717 000 ariary amin'izao fotoana izao tokony hiakatra manao chiffre ascendant tsara tsika ho voninahitra Andriamanitra irery ihany masotomana kosa zay rehetra efa mihinana ao anatin'ny fiderana zay ataon'ny mpanompon'Andriamanitra. Ariary tsika hatreto ry havana mbola miakatra ihany io fa tsy mitsara satria maro amintsika mbola tsy nandalo teny amin'ny kesy dia etanina tranontsika mba handrotsaka an'izany rehefa mandrotsaka ao ianao ny fonao aloha alefa voalohany ho an'izay tsy nahay an'izay tamin'ny teo am-piandohana dia efa nenao indray zany ny fonao teneninao fotsiny amin'izao fotoana izao hitan'i Jesosy zany ny foko aloha Jesosy zay vao nivolako noho izany dia amporosinintsika hanao ny asam-pifaliana hatrany ampitiavana 58 557 ndao ary tononkira manaraka izay ho ataon'ny zanonantsika.
Tsika rehetra zotomana am'izao efa alindalina izao a tsara ny manamarika atsika tsara ny manamarika atsika afatra nampitaina dia ny hoe mbola misy vary amin'nanana ao satria tsy afaka ny andro vary tsony tsika rehefa tonga ny trano zany hoe moramora ihany fa mbola ho avy eo raha toa ka eo am-pietreretana eo ianao ny vangin'ny fanahy masina amafisiko ilay fanentanana nataoko hoe sokafo ny fonao za tsy teny aminao hoe sokafo ny posinao fa sokafo ny fonao androany a ianao le jerijerevako io mihitsiny zany dia nareo le memereny sokafo ny fonao androany a raha hoy ianao hoe tokony mbola amea fa tsy nahavita ny tondra fa zay aloha no voatsirambony tanana zay no zaka avy any an-trano a dia azo atao tsara tompoko a ny manoratra eo amin'ny tompona andraikitra dia milaza aminao hoe mbola ampiko ny anjarako amin'izao fotoana izao a dia efa tafiakatra hatrany amin'ny 60 millions 707 000 ariary ny vola voangitsika dao matehaka mafy be ho an'i jesosy noho ny amin'izany vokatra tsara be a izany mbola afaka ho ampiakaritsika io mino ako fa anokatra ny fonao ianao tsy teny hoe rehefa renao ny tsirony sakafo mihoatra lavitra no zany sakafo hohanina zao no hohaninao a any tokatrantsika any fa mino ako fa ny fanahy masina dia amangy atsika anokatra ny fotsika anokatra ny tanatsika eo ampitoerana eo a ka dia aza misalasala miverina manangotona indray a rehefa tsapanao zany famangin'andriamanitra izany misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy a dia miraly atsika hatrany a azo tomana aza dino zany fa misy ny vary amin'nanana sy kitoza sy sosisy a rehefa avy eo toizana ny hirahira sy ny mozika.
am'izay tsy ariavana am'izany raha fiderana any paradisy zany ary mahita ny chiffre ihany koa 62 millions 407 000 ariary dia hitanina trantsika mba hoe tsy andry alina loatra fa arotsay araka zay tokony arotsaka mba ahafahan jesosy koa mijery zay tokony arotsaka any aminao mihoatra lavitra mazava ho azy ary izay no mahatonga antsika hoe ny fotoanandroany dia indray mandeha fa ny manetsabe mbola ho avy moa ary indrindrindra afaka manatona andreo komity ireo tsirairay avy ianareo raha misy tokony ho ataonareo ndray androany ndray mipoaka rehetrarehetra any zany dia afaka atolotra na fitaovana ihany koa raha misy zavatra fantatra hoe ahoana ny ohatr' zao dia anjaranao no miresaka amin'ny komity mazava ho azy ary dia irariana hatrany ny fisiny ny soa ho any aminao sy ny tokantranonao ny ankonanao rehetra ao anatin'izany fitenenana zany no mijery répertoire ny eny amin'ny scène ndao ary
66 307 000 ariary tsika amin'izao fotoan'izao ry havana mba asiotehaka kosa satria tena mendrika be zany a résultat-tsika zany na dia mbola betsaka raha ireo zay tsy mbola nandalo teny amin'ny kesa zay irina fatratra ny fandalovanareo indrindra fa ny fandrosahanareo a amin'ny fo feny fitiavana ry havana arak'izany hira zay natao teo zany dia mifankaty ao anatin'ny asan'Andriamanitra fandray tanana ary indrindra ihany koa fampitondram-bavaka ka dia mahereza daoly tsirairay a amin'ny fihinanana vary amin'anana daoly indray zao ny efa hitako rehefa mandeha zao a ary ao ihany koa ny cocktail zay mbola misy be dia be a zay tsy lany lanina ozy ava dia mazotory tompoko a ny amin'ny zavatra rehetra ny sofina voky ny fanahy voky ny kibo voky dia mafinaritra daoly zany dia ho voky fitahina araka ny tonokinan'le rahalahy ntaoary rehefa venareo vao mihinany jesosy daoly amin'izany hiry zany tompoko a dia zava-dehibe zany ka dia tsy atao be resaka fa dia efa 70 millions tsika zao 907 000 ariary a mino aho fa tsy maintsy hipaika ihany ny chiffre zay tadiavintsika eo a amin'ity anio ity ta iny jesosy daoly toizo ihany toizo ndao ary
Ary mampakatra chiffre mihitsy zany hiry zany raha mbola misy hira ohatrohatran'izany zao dia miakatra be io 71 757 000 am'izao fotoana zao zany tsika zany hoe 71 millions 957 dia tsara be zany amin'le hoe vozafalove zay indrindra lovy amin'ny tanànan-drano amin'ny jesosy amin'ny EPVM sary feo metsara le hira ao ambadika ndao ary minova mbola tsy dia tena misy mody tsika fa mbola eny mikesy daholo aloha e aiza kosa dia hoe mody sady ve sogany ara mbola tsy lany akory na hoe voky ve izy dia natory minova tsy zay koa fa eny mikesa mbola ho fenotsika mazava ho azy zay vao mandeha mody so dia any ambany avy hoe hoay adilo le nanolotra nyty lasa 2 fois any ianao miakatra ty ndao ary tonikira manaraka
tsy hoe mitsahatra tsy akory a ny fandoavam-bola fa mbola mandray tsara ny eo amin'ny caisse amin'izao fotoana izao ary tena mbola miatrana ry zareo ka dia mampirisika antsika hatrany a ilahatra ao anatin'io 74 millions 557 000 ariary tsika amin'izao fotoana izao io na tsy vakina nge zany dia hita foana e fa zany hoe kely tsika dia mipaika ny 100 km à l'heure tsika fa dia samy miezaka samy mandroso samy mitia ny asan'Andriamanitra ny hira ihany koa moa zany dia efa tsy lany laniny ny ambony eny a mandroso ary a ny hira manaraka ndao ary
ihany ko ny san aza misy maimaika alofa ny andro nge mbola vao amin'ny firy misaotra ny mpianja fideranany amin'izany iry zany a raha mbola misy hira ohatrohatran'izany a taitairo ihany a mety hitanefa miakatra ny aty ndary zay mihitsy 80,682,000 ariary tena mahafinaritra be le hira dia mampiakatra ny chiffre-jika raha mbola misy hira ohatrohatran'izany taitairo foana fa androtsaka ny olona raha mijery anareo zao dia efa manomboka ame betsaka indray neny mikeseny a zay olona milahatra miondrika dia manoratra mandrotsaka dia mandray fitahina avy any amin'izay saosy hovaliny izany rehetra izany mahireza matanjava vao amfiry zao a rehefa manao réveillon ary tsika tahaka ny ahoana mo vao amin'raiky ambin'ny folo latsaka fefany ora omeko zany amin'ny andro atoandro a dao ary tsisy décalage horaire tsika
jana kory tsy midika hoe tapitra fa ny fisaorana moa dia tahaka ny faralavavany ka rehefa tonga amin'ny androny izy dia tonga amin'ny androny ohatran'ilay zaza ho teraka ihany ary manaraka an'izany a honeran'i jesosy zay vitanareo rehetra teto amin'ity toerana ity a hatrany amin'ny tokantranonareo sy ny aty vilaninareo ray manontolo hatrany amin'ny taranaka ray manontolo a ho fantatra jesosy anefa taranaka nota iny jehova ianareo isaias 61 andiny fa sivy na mifangaro be zany vary aminana ohatran'le nohaninareo a dia ho tahin'andriamanitra daoly a raha mbola misy iraray a tsy hoetseky hoe farany dia avy eo nareo mihinana mabetabe ny isogany ao aza matahotra fa nikibondray ny tsyomby a ao anatin'ity fety androany ity mba sy ira farany a na ira mahalohan'ny farany zay ataonareo a mety daholy ataovy andreny ira teny gasy reny na teny mifangaro alefa mirija 83 millions 382 ohatran'ny famadiky zany chiffre zany a 1000 averiko ray mandeha 83 millions 382 000 ariary foana ndresaka tahiny jesosy tompoko a ho vita ihany io sary be io a rehefa afaka kelikely ndao ary
87 000 ariary a tsy hitanareo amin'izany ary arakaraka mahavitsy atsika no mampiakatra an'la chiffre aza hitako ka mevitsy nefa tonga dia mipaika ny firy dia hitako zany tainy jesosy dôly somary ahena kely ve hony a ny volume antsika raha lamika tainy jesosy ianao a
raha lamika ve mahino a dia tahin jesosy ianao ahena kely varavety fotsiny a alohan'ny hira farany alohan'ny hira farany efa ela ny teny an'izay hira farany zay a fa mbola alohan'ny hira farany sehatra hoe raha mety sehatra sehatra tsy hoe ajanona fa atao ihany fa nahena fotsiny ny volume saotra tompoko les chiffres kosa aloha atao eno ihany 87 727 000 ariary 13 sisy io a latsaka kely a 12 mahery kely zany dia mipaika ny 100 Raisoanao ny sehatra Jesosy farazao dia natao fiderananao ninonino naolazako ninonino naoirako afenao dia misehoianao nivoninahitra tompo raha sofa mendrikanao dia atavy tompo izay tianao atao ninonino naolazako ninonino naoirako afeno ao dia misehoianao nivoninahitra tompo raha sofa mendrikanao dia atavy tompo izay tianao atao zay soanao Sehatra Jesosy farazao dia natao fiderananao ninonino naolazako ninonino naoirako afenao dia misehoianao nivoninahitra tompo raha sofa mendrikanao dia atao tompo izay tianao atao ulazaiko ninonino naoirako afenao dia misehoianao nivoninahitra tompo raha sofa mendrikanao dia atavy tompo izay tianao atao dia atao dia atavy tompo dia atao dia atavy tompo dia atao dia atao atao diaraki araky ny abe
dia atao fitompo ariary dia ataovy tompo zao raha tompoko tainy jesosy daoly a ariary 88 millions 687 000 ariary asa moana firifiry ireo mbola vo manoratra ireo a fa miandriandry kely fotsiny sika dia zay vao hifarana ny fotoana araka ny voalazan'ny KSF saika ataoko hoe KFC indray le izy dia ohatran'ny sogany foana koa moa zany rehetrarehetra zany tsy mampanina fa dia hotahin jesosy daoly a ny tsirairay avy makasitraka ianareo a tsirairay avy teny aloha teny a ody alina kanefa dia ny fahasoavana hitsena anareo a ny tokantrano na amin'ny andro na amin'ny alina ho voninahitra Andriamanitra satria tsara ny tombo isan'andro isan'andro io ara fa tady hiakatra indray le chiffre ohatran'ny tsy niakatra le izy teo ka dia ifaraparana raha mbola afaka mitendry moa nareo na feoki reny a dia atao fotsiny na batery fotsiny aza tsy maninona raha latery a alefaso a mety ndao ary zay grisa évangélique zao io ary fa 88 millions 787 000 ariary le izy efa tazataza koa ny fiakarany ray a ka dia raha manondro amin'ny firy ny ora dia miakatra indray io zay mihitsy maso eny amin'ny tableau foana ozy le mpijery baolina hoe jereo kely ny tableau $89 millions 037 000 ariary zay faraparany eo mitehaka aloha alefa le mot alefa c'est un mot international mahaino io daholo na izany hoe alefa dikan'izay zany a dia mbola andeha any io zavatra io ny anaran'i jesosy any moa mampandehana io fa aiza koa ny andehanany io fotsiny eo eny tompoko saotra antsika rehetra trany tena makasitraka makatelina tsodrano anareo zay a ho avy zato eny a zay natolotra reo a amin'izao asan'Andriamanitra izao ry havana tsy moramora amin'Andriamanitra mahita anareo amin'izao a hoe alina be mbola aty ihany ary tena mahafaly azy kosa ny tsenanareo amin'ny zavatso rehetra fanonerana indrindra fa niara-bola ry havana tainy jesosy daoly raha mbola miakatra io a dia mbola hitombo ihany nitsodrano zay ho teneniko aminareo eto fa mbola miandry kely aloha ny fiakarany fa raha sanatry moa ka tsy miakatra io a dia misy soratra hoe 4e étage hiakatra ny 4e étage ihany tsika efa tonga eto raha teo mazava ho azy a tonga le hira le hoe dia tsika hiakatra any amin'ny 4e étage tadidiko tsara ane zany na dia efa ela azy teto amin'ny fiderana tamin'ny fotoan'andro ka dia ho tahiny jesosy daoly mba ho tsara be ohatrao zany a mandeha mivavaka dia mba hoe any amin'ny fiangonana tena miraitra any amin'ny fiangonana mahate oniny mahate ohatran'ny ray dia mba mirana tenin'i jesosy tsika hoe mo zava-tsy hitoetra ohatran'ny raiko na dia tsisy mpiteny tsony ary any dia tsy afaka natao tsony a nirany dadabe dosy 89 037 mbola io ihany le teo fa sao dia tsy tady 89 237 000 ariary tena mbola siotehaka kosa aloha fa raha kely tsika zany io dia 90 ay raha izany nareo fenoko raha nareo za dia fenoko ye zay mihitsy ka dia faly be amin'izany ny komity a ny KS io ary 89 437 000 ariary 89 millions aza atao enina ny tokotany zany chiffre zany fa sao dia gaga izy a hoe zany ve no azonareo hoe zany fotsiny 89 millions 437 000 ariary tena tsara zany ny kely le izy ino ny 200 000 ariary io
mba avonjeo kosa aloha le écran zafady tompoko zavatra ava no mipotra eny amin'ny écran zao fotoan'izao aza misy mijerijery nareo eny tompoko so ampy efa nadiodio a fa ivoaka amindray zany a ny ampy 200 io raha azoko tsara ho hitantsika eo zany mahiny zany misy nanorotsaky ao aloha mba avoay le tena marina e misy promotion plaza marina ve eto notokanana tany amboata amin'ny raha vavy tamin'ny taona 2015 angamba izy raha tsy diso ah izy ny tompona andraikitra ao amin'le sary sy feo efa te hijery be chiffre zay a efa mikosokosy maso daholo ny olona tadidinay le teo a 89 millions 437 le teo tandremo sao de tandremo sao de midina ozy a ka izy tsy nidina saotra tompoko a zava-dehibe io a de izy moa zany point io fa tsy hoe virgule a hitanareo le izy rony hoe virgule fa tokony ho point mihitsy zany le eo a fa le ariarinariny virgule ery amin'le 0 roa farany tokony virgule fa le eo amin'le 0 telo a de point de 437 de point zay mifanoratana azy tompoko azafady tompoko a ngo de lazain'ny olona fa 89 virgule io le projecteur zany a efa tena tsara mihitsy a fa isorana feno ny tompona andraikitra tsirairay avy ifarana izao fotoana izao a io ary ny anareo efa nyteneniko teo io ay asiteka 89 737 fa mody nataony zareo 237 fotsiny a ay nampiny 500 ino a mbola tsy mifarana fa ny olona ato raha mbola rovina zay zao rozy izy zareo vao andeha androtsaka eo tsy amelana io raha tsy tonga firy ozy izy firy moa le tsy amelanareo amin'io ay ary aritsay ary le anareo fa ela loatra e efa tokony arotsaka izy adolo le androtsaka tonton le any amin'ny mivola ve ahoana efa voakonty ao anatin'io ve ora prezy a oh président oh ahoana le any anaty mivola sy ny airtel monnaie ary ny orange 89 millions 737 000 ariary no atreto aloha na dia écran noir ara ay FPVM tsy hita moa fa asina interprétation dolo zay mipotra eny fa andro de lazain'ny olona fa tsy misy ninina miseho a raha atao zay chiffre mitambatra amin'ny any anatin'ny mivola sy ny rehetrarehetray a dia tsaratsara kokoa raha mba ho tenenina ty na tsy ho affiché eny aza izany montant izany tompokoa mba ho reniny rehetra fa izy ty moa dia mangarahara tanteraka ary amin'ny fitantanana mangarahara tsy misy sa mangalatra amin'ny volan'Andriamanitra zany nizaniza fa zay sa mangalatra an'izany ahita ny tantarany sy ny géografiany mety ahita ny tarehan'ny Jakoba marina izy amin'izany ahoana tompoko izy anao ameno an'io dia mahazo mody izy zay mameno an'io ato dia mahazo mody hitanareo zany asiteka fa misy mahazo mody ao 90 millions 037 000 ariary tena mahafinaritra kosa aloha zany e efa azo amin'izao ny ilanilany any amin'ny rez-de-chaussée sy ny any amin'inona avy moa le izy teo jereo le flyer sakelinareo iny a fa tena mahafinaritra be zany kely sisa ry KSF rehetra fa décourage nareo a mampahery ary tena hoe mitsodrano a avita somatsara iainana ivavahana ary itsofandranin'ny olona fa hafa ihany a no misy zavatra tsara amin'ny fitoriana ny filazantsara fa tsy atao ohatran'ny évangélika taloha zany rehetrarehetra zany mba jereo reny amin'ny collégium man'olona rehetrarehetra reny dia ohatran'izany ny aty am-piangonana no tokony atao modely ho an'ny rehetrarehetra zany rehetrarehetra zany ka dia efa tapina aloha ny 90 a 037 zany amin'izao fotoan'izao dia isorana fentsika riavana mbola misy milahatra ao a mbola misy mandrotsaka ny maso eny amin'ny tableau ihany
Reçois la gloire. Fahasambarana ny nisampana rehetra izay ampiasa an'ity 4e étage ity ry havana manaraka rehefa tratra io tanjona io satria tena napetraka ho raitra araka ny fampiresahako tamin'ny tompona andraikitra tato am-piangonana dia tena ho vrai iama daholy a zany rehetrarehetra zany a indrindrandrindra ny fanaovana ny fiderana dia tena mahafinaritra ary mampazoto e zay rehetra tsy tia fiderana rehetra ngamba amin'izany rehetra zany mety hitsinjaka mihitsy satria tena efa fitaovana reny a kely fotsiny ara dia mino a fa samy manam-pinoana fa raha mitape 100 io a na mihoatra na ohatran'izay dia tena farak'izay tena fankasitrahana lehibe ho an'i jesosy a fankasitrahana lehibe ho antsika fankasitrahana lehibe a tsy hofandrano a ho an'ny tsirairay avy a zay tonga teto tamin'ity anio ity voky fahasoavana sy fahatsarana daholy a izay rehetra tonga eto miandro ny chiffre manaraka tsika ho an'izay mbola pakatra fa dia otahiny jesosy daholy tompoko manana finoana fa ny ao ambadiky ny 90 dia tsy 90 misaotra ny komite rehetra kosa aloha nanao ny antsio zavatra na amin'ny décoration na amin'ny fikarakarana ny accueil ny sakafo rehetra indrindraindrindra fa ny amin'ny fanomanana ny amin'ny vavaka zay tsy maintsy natao zany ary engany mba aharitra tamin'ny farany daolidolidoly a ianareo amin'ny tiasan'Andriamanitra ity dia mba hianoka ampifaliana amin'ny fanompona fa tsy ampisetona mandrakizay asa mety mbola hivadika ave zany chiffre antsika zany a fa manana finoana araka ny soratra masina dia ho tanteraka ny faniriana rehetra 91,037,000 ariary asuteka kosa zany nareo ve dia manetrihetra hoe le olona lasa teo zao dia tsy maheno an'io akory izy a dia sady tsy mahita dia hitovy ve ny eto sy tsy eto fa hoy ny marika 13 hoe zay mahatratra amin'ny farany no hovinjena mazava ho azy no ahita ny chiffre farany koa zay mahatratra amin'ny farany no ahita ny chiffre farany na mety ho alohan'ny farany aza satria mety mbola hanampy ny olona alohan'ny tsisy mahazo mandeha kosa aloha ireo protocole ireo satria zay azy efa saika andeha teo a dia tsy nahazo navelana andeha ka dia miandry kely aloha ny protocole andriamantoa sy ramatoa isany avy eny ary efa manomboka mandravarava ny installation rehetra moa zany tompona raikitra dia averina fakasana rahalahy isany a 91,177,000 ariary eny ary tompoko $91,237,000 ariary tena zava-dehibe zany raha ohatra ka hoe mbola hiampy moa io dia tape 100 dia tsy maninona fa tapeo eo e tapeo ndao ary tahiny jesosy tompoko $91,437,000 ariary ary za hitako io ka 8 millions mahery kely fotsiny sisa dia 100 amizay aiza paseko amin'ny rahalatsoa amizay a taletsoa ho tahiny jesosy enosy ny ankonana amin'izy telo lahy tsofina rano amin'ny mangingina
hitanareo fa ka 95 millions ka 637 000 ariary ndray 5 latsaka kely 4 mahery kely 6 dia mitapy 100 io ye fa manina raha fenonareo io e zay dia vita fa tsy ye feno io io dia mandeha mody amin'izay izy namenon'io dia afaka izy zay efa misy manangatana anao zay zany tainy jesosy daholo tompoko a mino aho fa mipaiky io efa hitany nifinoko mbola misy saisie be dia be tsy vita hony aho fa ny vita aloha 95 millions 777 000 ariary efa mitapy essence zany io fa dia tahiny jesosy daholo e eny tompoko eny jesosy raha lamika tsy tapahana ho ny réseau aloha fa mbola nanana ihany zareo eny tompoko so tale $95 millions 977 000 ariary mandrapitiky ria dia mitsary ty micro ty hitanareo zany aizy rahalatsoa ndao ary tahiny jesosy hitanareo akely sisa jerakely hitanareo tadidina amin'ny totorytsika mbola mijery ihany tahiny jesosy e eny tompo misaotra amin'ny paster tantelitsika tamin'ny fanentanana rehetrarehetra teo zao alao aloha paster tantely angaviantsika anao tsodrano fa mandeha 96 millions 177 000 andao hivavaka dia tsodrano ony tsangantsika rehetra tompoko tsangana aloha zay mbola malay mody fa tsy maintsy mody manko tsika za ihany zany nisaotra avilo itony misaotra eno fa ninahy isaorany tompo fa nenao misaotra ny rehetrarehetra zay eto ambaniny eto alefa ny voalohatieny dia ny fisaorantsika an'Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra ny tanterahana teto androany matoa tanteraka matoa lavilary zao rehetrarehetra zao dia noho ny fanatrehan'Andriamanitra noho ny fitahiny dia misaotra an'Andriamanitra ary faharoa manarak'izay misaotra antsika rehetra koa tonga nanatrika tonga ny fanotrina tonga nahafoy amin'izao ezaka izao mankasitraka 101 millions 177 000 ariary zay misy le antony le hoe tsodrano fisaorana aloha alefa raha oe iorakoraka ho an' jesosy oe misaotra jesosy misaotra jesosy misaotra antsika rehetrarehetra Andriamanitra manakarepasoavana ny amaly fitiatsika tsirairay avy mankasitraka anareo ray aman-drem-pitandrina telo mirahalahy miaraka amin'ny tata jesosy amaly fity dia mahefa be paster amin'ny asan'i jesosy tahiny jesosy raha prom ye promotion zay ray anankiray raisy ny tsodrano ary amin'ny anaran'i jesosy ny mahery vaika avy amin'Andriamanitra no irotsaka aminao misy zavatra zay tsy hain'olombelona fa hain'Andriamanitra amin'ny fiainanao ao ny ara-nofinao ny ara-tsaina ny ara-panahy ary ho hitan'Andriamanitra ny faharetanao teto narotsaka ao teto